Kafalina tu klasi tu kwa vunu yara parantsi kareetra wamniti voloa ni volana mai atona ro mrupul siro arivo andro maneratana tokana ho an'ny asa na ny fetin'ny asa izany izay natanterantsika eto amin'ny Real TV Madagasikara fondarana manokana ipanjonana ny aloha hevitra manao hoe ny karama sy ny fahefa mividin'ny malagasy voalohan'ny volana mai fetin'ny asa izany manambahiny manokana isika ho amin'izao alina izao vahiny misa efatra idindinika makasika izany loha efatra izany ho amin'ity alina ity vahintsika voalohany ho asisika atsy amin'ny akavanana angamana andrimato barson rakotomanga izay ese eo anivony randrana syndikaly miaramanao tompoko ary misaotra anao nanaiky nasai ny fandarana manokana eto amin'ny Real TV Madagasikara ho amin'izao aly zao dia lalatsiny fa mbola hita ihany hoe somary vizamizaka tratrany tamin'ny maraina ianareo a any amin'izay hetsika izay misaotra namaly ny antso tompoko akasitraka misaotra tokoa ny fanasana ary dia miarabanareo ato amin'ny Real TV arabaina ihany ko ny mpiasa rehetra amin'izao nahazo tara raha ny ray me andro tokana ho anatin'ny torana tokana rotsika mpiasa aza vela ho raviraviny hafa ny zonao kamarady takio vahintsika faharoa andrimato heriso andrina valina raha manambola izay président ny ssm na ny solidarité syndicat de madagasikara miarabanao mpitiavana tompoka miaraba na madagasikara miaraba tsika eto amin'ny plateau eto a miaraba ny mpiasa malagasy ihany koa izay mankalaza ny andro iraisam-pirenena ho an'ny asa tamin'ity andro anio itya dia miarahaba ny vahoaka malagasy rehetra tsy vakivolo a manaraka atsika amin'izao fandaharana izao makasitraka indrindra tompoka vahintsika fahatelo notsongana manokana mahampahitoekarena azy fa eo ihany koa mampampianatra mpikaroka azy eny anivony anjery manontolo professeur ahery ramiarson misaotra anao nanaiky nasain'ny fandarana ary arabaiko manokana ianao satria zay mihitsy vo tonga eto amin'ny plateau an'ny Real TV Madagasikara na dia eo ihany ah zany interview zany zay ataon'ny mpanao gazetitsika mandritra an'ireny fampalalam-bavoao ireny dia tena ankasitrako ianao nanaiky nasain'ny fandarana tompoka miaraba anao madagasikara ary miaraba ny ekipa rehetra koa ary tsika mitsetsika rehetra amin'izao andro izao ary faroan'izay dia misaotra indrindra amin'ny fanasana ary samby tokoa voatonga eto ary ezaka zany mba hanazavazava araky le hoevitra tenena teo a mba ho azontsika rehetra hoe mikasika an'izay fahafahamividy izay sy le hoe karama zany mankasitraka indrindra tompoko vahintsika fatelo sady farany misy olo tena amin'ny antoko politika moa zany izy io sa fikambana mihitsiny antoko politika humaniste ecologiste ny matoa na tena ina raha kotony irina fo sambany ihany keo anao eto amin'ny plateau arabaina manokana ho soratantely a ary misaotra ihany keo nanaky nasain'ny fandarana tompoka dia miarabanao gasikara miaraba anareo telo mirahalahy miaraka iadihevitra eto amin'nytianio itya miaraba ny manokana ihany koa mpiasa malagasy rehetra amin'izao voalohan'ny volana mai zao zay andro a natokana ho anareo a miaraba ihany koa mpanaraka ny fandaharana na ny eto an-tanindrazana na ny ivelany a mankasitraka indrindra tamin'ny fanasana mankasitraka tompoko ary zany dia asiana mpitiavantsika rehetra ary tokantrano ary hiaraka aminay hatramin'ny farany ho amin'n'ity alina ity ny karama sy ny fahefa mividin'ny malagasy izany no resantsika ho amin'n'itya alina ity na zany natsana iza nefa dia tsy maintsy ho resantsika kely ihany ngambany makasika aloha ny fanamariana ho any tamin'n'ity taona ity a nisy moa ny diabe zay nataonareo a ny angeteo ambojatovo ary ny azo na keny mahamasina zany raha ny mamarina kokoa somary nagaga kely fotsiny ohatra ny ala avy eo ny randrana syndikal lasa nakeny ampefilo ihina ny mahanto ny mahatonga an'izay mety misy fagazona kely ve sa mety ho fandaminana anatiny tsiritrritra tsiaritra kely ngamba ny izany parsona a marina tokoa zay a raha hoan'ny fandaminana moa zany tao anatin'izay hoe ny fikambanambe no ny ainga teny ambojatovoa dia nakeo mahamasina nrandrana syndikaly a somary amin'izay le hoe nanana fitakina mihoatra ao amin'ilay voafaritra zay mifanarahany rehetrehetra dia ny ainga avy any amin'ny toerana misy anay ny amin'ny sesy sosantsy dektara namonjy a ny azo ny ankazo manga soarano dia nahazo mpiridivitesy nandaliko napitra miaraka atao mahamasina daholy a ny rehetra fa avy eo moa zany a no nanoy kely nakany amin'ny ainesa ny randrana syndikaly satria nisy fanaovatsony izay a natao tao amin'ny nenaita ry nisy manokana mihitsiny a fizarana karatra fiahina ara-pahasalamana zany hoe nisy zavatra mihoatra no amin'ny voafaritra dia aleo a noentina aminaranyrandrana syndikaly fa ninninona ho resahana dia mitambatra tsara be mihitsiny a
ni tul ni esika sindikat tamtien nandoantia wan ni fakalazana ni andro sepire na wanias. Rani warna ni santona si titina wendi sa wartina sungata na presidan yirusua ma presidan ni solidarite ni sindikat ma daga sikara na ura wotra kaftin tsika fui ina ni firna fatina fitakina ni avaka tamtiton titu. Ya ni fitakina ni avaka muzani. Mamelalo alohan'ny amaliko an'izay a amaliky elvetivety fotsiny an'ilay hoe tsy mifanara kafe tsy mivalana satria araka ilay nivoalaza teo a ny randrana sindikaly niaraka taminay a nandeha nanao diabe a niodina amin'ny mamasina izay vao nitsofoka tao anatin'ny gimnazy ary tiako mampafantatra anareo fa ny sekretera jeneraly ny randrana sindikaly no filoha lefitra ao anatin'ny SSM filoha lefitra misahana ny privé ao anatin'ny SSM mba ialana amin'ilay hoe misy tsy fifanarahana ve sa hoe tsy mitovy hevitra fa izay a tsara ho fantatry ny be sy ny maro faharoa miditra amin'ilay hoe inona daholo ny fitakiana tao mazava ho azy fa manana ny marary azy daholo ny mpiasa malagasy ary ninninona ambaratsika marary ny mpiasa malagasy amin'izao fotoana izao marary ny toekarena malagasy amin'izao fotoana izao ary izay moa antony iveriko fa mba hisy zavatra mivaingana ho etontsika eto a mba ahafahana mijery hoe inona izany ny vaaolana manoloana an'ireo fitakiana be dia be izay ataon'ny mpiasa ny nampiavaka ny tamin'ity taony ity ngambany a dia mazava ho azy fa misy an'izay a fitakiana fisondrotana karama izay takin'ny syndikalista izay miainga avy amin'ny fahefamy vidin'ny mpiasa sy miainga avy amin'ny fidangany vidim-piainana izay efa nianjady nanomboka roa taona lasa izay ngambany a tao anatin'izay confinement izay milaza miara-mahitsytsika ao anatin'izay no hoe raha tao anatin'ny roa taona dia kenda tanteraka na ny secteur privé mazava ho azy izany a fa kenda ihany koa ny mpiasa malagasy satria tao anatin'izay a ny secteur privé kendy izay dia betsaka ny nalefa somazy teknika betsaka ny nandefa ny mpiasany a nanaisotra ny mpiasany izany hitantsika tao anatin'izay roa taona izay fa misy ampahanasa vaovao miforina noho ny izay tsy fananana azy izay ohatra taxi moto izay hitantsika hoe noho ny fasarotana teo amin'ny fiainana dia tady hevitra ny hoe ahoana ny amelomana ny tenany ka iverenako amin'izay izany hoe inona ny niavaka sy ny songadina tao anatin'ilay hetsika izay nataonay androany izany a dia mazava ho azy tao ny mitaraina ny any amin'ny sehatra tsy miankina ny amin'ny fahafamividy fahefamividy a sy ny karamany fantatritsika tsara fa roa hetsy ariary izay no filazana ofisialy izay nitenenina avy taty amin'ny fitondram-panjakana ka raha mafarany ambany raha nanomboka ny tamin'ny taona sivy ambin'ny folo sy roa arivo a dia izay ny zavatra nitenenin'ny fitondram-panjakana fa avy aty amin'ny mpiasa kosa dia betsaka ihany mbola tsy misitraka an'izay izay zavatra izay fantatritsika koa nefa ny hoe manahoana sy manahoana izany a roa hetsy ariary izany manoloana ny vidim-piainana amin'izao fotoana izao dia hitantsika izany ny fahasarotany eo ny mpisotro ronono izay hitantsika fa ao anatin'ny telo volana vao mandray a an'izay fisotrondronono izay ary manoloana ny resabe izay fantatritsika tsara teo aloha teo ny momba ny resaka kinapsa dia mba mitaky izy ireo ny ametrahana an'izay fisotrondronono izay ho mba ho raisiny isam-bolana na farafaratsiny ozy mba isaky ny roa volana ary tsy hoe lay raisiny amin'izao no zaraina telo fa mba mitovy amin'la raisiny amin'izao fa indroa isaky ny roa volana misy iresaka an'izay ngamba antsika rehefa avy eo tsinona dia tsy ho alavaiko ilay izy mba tsy alavabe ny fandraisako fitenena fa telo ny mpiasa efa misotro ronono avy amin'ny fanjakana mangataka ny complément any indemnité d'installation à la retraite izay a iraha mahafantatra fa efa nandresendry zareo teny amin'ny conseil d'état kanefany a tsy mandohan'izay ny fanjakana teo moa ny solotenan'ny mpiasa mpanjakana
izay nametraka an'izay fitakina ho 30% izay hoe ampiakaro 30% tao daholo ny resaka integration tao ny resaka hoe fanajanana tantandalana satria amin'ny misy PDP ireo syndicat ireo manana didipitsarana kanefa ny tsy tanterahan'ny fanjakana izany zavatra izany eo ny décret PDP manana décret ary eo moa professeur izay mpampianatra eny Ankatso ihany koa anisan'ny tratran'izany ny CCS décret efa tany amin'ny 2012 a tsy alohan'ny fanjakana mihitsy ny fanatanterahana izany izany rehetra izany izany a anisan'ny fitakiana izay a natao a tamin'ity andro an'io ity fa ny tena nampiavaka azy moa izany a dia ny firaisakina ny mpiasa rehetra satria hatramin'izay hatramin'izay a ny CTM sy ny SSM foana niaraka fa tamin'ity izany a niditra tao anatin'ny CSAM izay a izany a no azo lazaina fa nampiavaka ny ity andro an'io ity a ny premier mai ve tena hoe natokana ahafahan'ny syndicat misiosio ao anatin'ilay izy fa tsy ny mpiasa ny tena miresaka ao anatin'ilay izy izay somary manahirana kely ihany isataona ao vao tena hita ny syndicat mampiseho zarary misy an'io mba ahafahana manao rapport de force sy hoe misy izay a aiza ho aiza ilay tena fijerenan'ilay mpiasa sy ilay hoe tontolo ny asa mihitsy ny mantsy a fa ny mpanaraba vao dia mahita hoe rehefa premier mai dia lasa fetan'ny syndicat ilay izy fa tsy fetin'ny mpiasa sy ny asa mantsy ia alohan'ny anazavaiko kely an'izay fotsiny ngamba ny tantara no alalantsika an'izay ny hoe premier mai izany a niaingy a tany a chicago tany a états-unis izany tamin'ny 1884 fankalazana ny nazahoana an'ilay valora izany hoe valora isan'andro ny fotoana hiasana izay zavatra izay dia mazava ho azy fa tao anatin'izany zavatra izany a nisy mpitarika syndicat anakidimy tao izay a rehefa avy ny samborona dia nitifirina ny finoana maty nisy ny anakitelo a nigadraina a perpétuité fa taty aoriana moa izany ny gouverneur tamin'io toerana anankiray io dia migrasia anazy nanafaka an'ireo anakitelo ireo ka lôjika loatra raha manera-tany dia ny syndicat no mitarika an'izay fitakiana premier resaka premier fankalazana ny premier mai izay satria inona ny antony a noho ny fahatsiarovana an'izay hoe mpitarika syndicat izay novonoana tamin'izany fotoana izany raha izay faharoa azadino fa mpitarika syndicat sy ny syndicat ihany koa no mitondra teny ny mpiasa amin'ny ankapobeany ny zavatra rehetrarehetra marary ny mpiasa izany a dia entin'ny syndicat ary amin'ny alalan'ny syndicat no hitondrana azy a any amin'ny mpampiasa na aty amin'ny fanjakana izay ngamba no amaliko ny fanontaniany gasikara enary tsy maintsy nampidintsika kely loha satria premier mai androany a rahalony loatra aloha raha fitinitsika kely ny ahetsika izay natao ny mpiasa sy ny syndicat androany iny roso ao anatin'ny adhevitsika sy ny lohahevitra ny karama sy ny fahefa mividy ny malagasy mbola tazomin'ny syndicat aloha ve atria toana ho an'ny atsy amin'ny sehatra tsy miankina izany a na ho an'ny atsy amin'ny fanjakana ilay fanambarana izay nataonareo any amin'ny telopolo isanjato ny fiakarany karama ny vaovao fantatra aloha dia tamin'ny alatsinainy teo dia nanamafy ny filoham-pirenena fa ho ampiakarina ny karamampiasam-panjakana andrasana izany fanambarana amin'ny fomba ofisialy tamin'ny zoma teo nisy ny dinika izay nataon'ny filoha tamin'ireo sehatra tsy miankina atreto aloha tsy mbola misy fanambarana ofisialy hoe nanahoana no ny afarany miakatra hatrany amin'ny firy isanjato na miakatra ohatrinona ilay karama farany ambany na dia efa nisy azy aza ireny fanambarana no entiny sehatra tsy miankina ireny androany a izany raha mametraka ny fanontaniako aloha dia ato amin'ny syndicat hoe mbola tazominareo ve izay telopolo isanjato izay ary inona ny mécanisme de calcul na mode de calcul ampiasainareo izany ahafahanareo milaza hoe ny telopolo isanjato aloha no mety ama an'izao olan'ny mpiasa malagasy zao raha resaka karama moa izany no resantsika za ty maritra kely fotsiny hoe misy fanamarena kely ngezabe zany no hitanay ato anatin'ny lalan'ny syndicaly a io ny resaka hoe karama io satria mahagaga hoe ampiantso ny filoham-pirenena ny sehatra tsy miankina momba ny fampiakarana karama zany angamba
lasa isay aty amin'ny randrana gaga hoe sao dia mieritreritra promesse présidentielle foana ary président amin'izany satria tamin'ny promesse présidentielle ny resahana tonga azona mpiantso le tamin'iny le sivy folo sy roa arivo iny a zao efa tsy misy hoe promesse présidentielle antsony a fa midika ho anay zany reny hoe tehitsabaka ao amin'ny aferan'ny secteur privé aty amin'ny sera sy miakatra zany filoham-pirenena mahatonga izy hoe hiantso satria ny fomba fampitomboana karaha amin'izany aty amin'ny sera sy miakatra zay tokony efa fantatsika rehetrehetra hoe ny mpampiasa sy ny mpiasa no mifandinika mifanapaka dia manao volavola dia alefa maka ao amin'ny ministera ny asa dia alefa mankany amin'ny cnt mankana hevitra dia mamoaka rehefa hita mahazo le hevitra dia mamoaka lalàna ny fanjakana zay no asan'ny fanjakana fa eto izany lasa hoe hitsabaka zany ny filoham-pirenena ny mifahafahany aty amin'ny sehatra tsy miakina raha ny amin'ny zay ny fijerina iazy zany a efa nanapaka ny ny aty amin'ny sehatra tsy miakina e ny misy olotena zany a ny amin'ny cdm sy ny patrona hoe efa namolavola dia nalefa nyzay ny fanjakana nakany amin'ny cnt dia nanapaka ny cnt a hoe sivy fangisivy a no zay ny nahazahoana ny avi zany dia eo moa zany hoe zay zany netin'ny sehatra tsy miakina nakeny fa ho anay a atao amin'ny randrana syndikaly a fanamariana kely hoe cdm zany tsy mireprésente mpiasa eraky madagasikara aloha e dikan'izany raha misy mpampiasa no milaza hoe tsy tokony hokitehana ntsony sivy fangisivy io fa io ny fanarahana tsy nyfanaraka tamin'izany ny randrana syndikaly zany hoe hiditra zany ny filoham-pirenena tsy tokony hoe io ihany no arahany satria lasa bloka eo fotsiny izy lasa ohatrany hoe anamasaka ny fanomasahan'ny olona anaradavahana fotsiny zany fa tokony zany ny filoham-pirenena iainga ao anatin'izay hoe ahoana no metimety kokoa ho an'ny mpiasa resahako tsika amin'izao hoe ny mpiasany amin'izao fotoana izao a nandritra n'ity krizy ity roa taona tsy nysisy fisondrotan-karama tao anatin'izay nefa tsika mianakavy a nitombo ny fandaniana niakatra ny vidi lasa misy mividy kasibosy ny gela fa rendretra niakatra daholy karama tsy nitombo zany hoe ny dépense miakatra dia amin'izao zany a etsen-daniny ko a ny resaka hoe ny vidim-piainana miakatra ihany ko etsen-daniny zany amin'izao tsika mbola ilay 200,000 ariary zany hoe raha kotitsika mbola lasaky ny $2 isan'olona isan'andro zany hoe mbola mahantra indrindra isa etoeratrany zany mpiasany madagasikara amin'izao zany tsika raha ohatra ka hiditra ny fanjakana tokony mijery hoe manahoana eto madagasikara manahoana ny any amin'ny ivelany madagasikara satria tsy tokony tokosany zany amin'izao andro zao a mbola ily ny fanjakana hitsabaka ao anatina fisondrotan-karaman'ny mpiasa nefa dia mbola olazaina mbola ho tao ratsy indrindra fa tokony mba manaraka farafaratsy ny moyenne aty afrika e roa fanguenina dolara isan'olona isan'andro a ny moyenne aty afrika mifaraka zany hoe raha mpitombontsika 700,000 zay ny dolara ray ampitombona 30 dia manodidina zany any amin'ny 3,000 eo eo zany a ny findrotan-karama raha ohatra ka 200,000 ariary tsika dia lasa 300,000 dia ohatra sasany ambony be zany fa arakaraky ny catégorie professionnelle rehefa avy eo a ny randrana syndikaly zany metsetra hoe ohatrinona zany sa hoe firy isan-jato zany zay masy manohana n'le hoe 300,000 resahanato fa nenay amin'le base n'le miainga mihitsiny zany hoe inona ny fototra engianny filoham-pirenena angalany hevitra satria raha iteny fotsiny izy a dia mety iteny rehetrehetra ah zay nefa mifanaraka aty e fa zay zany manolo hevitra azy amin'izay hoe jereo a ny misehatra afrika mihitsiny zany izy amin'izay a moramora jery hoe tsy pourcentage resahanay ho an'ny karama farany ambany ho an'ny randra syndikaly a fa tonga dia hoe io roa fa uenina dolara io amin'izay tsika mba afaka mita amin'nyrehetra ny vidim-piainana amintsika ne mitovy amin'nyrehetra ihany hoe misy sahirantsika 300,000 ariary zay zany nenay a ao anatin'izay resaka fisondrotan-karama ity satria efa hitsabaka ihany ny président aleo mitsabaka tsara fa tsy hoe mitsabatsabaka fotsiny ataon'ny olona manao bloky perroqueo fotsiny raha ohatra ka ny eo ihany no tononona ena ary sao dia azo ny président irso azavaina kely ary le mode calcul na le mécanisme ampiasainareo amin'le 300,000 ary a mialatsiny aloha fa metsika sehatra kely aloha zareo amin'ma tompony fety dia vao mandeha amin'izainy dia vatsika avy eo raha azotsika zavaina kely ary mazava ho azy fa le zavatra nyresahan'ny camarade barson teo a io 300,000 io efa nidinianay tsara vao naroso hoe ity ny fangatahan'ny syndika fantatritsika tsara fa ny taona 2020 no nisy ny fisondrotan-karama farany a izay a décret tamin'ny janvier volana janoary 2020 no nanapahana azy a an'ilay 300,000 tao anatin'ny 2020 araka le voalazan'ny camarade barson teo dia lasa ny tombo ny
fampiasana fampiasam-bola zany ho an'ny isatokantrano no fandaniana zany gel cashbush raha ohatra ka andeha hiasa ary any lasa sahirana be ny taxi moto raha mandeha bus isan'andro a lasa mandeha taxi moto satria tsy nisy ilay a fitateram-bahoaka tamin'ireny fotoana ireny a dia nandeha taxi moto dia miakatra kokoa zany ny fandaniana raha izay faharoa fito volana tsy niasana zany tao anatin'izay zavatra izay a anatin'ny tokantrano anankiray nefa ny fantatritsika tsara fa mifameno sy mifanampy ny raim-pianakaviana renim-pianakaviana sy ny zanaka ho an'izay efa miasa moa zany a mba hahafahana mamelona sy mampandeha ny tokantrano tsirairay aby dia tonga ny taona raika amby roapolo sy roa arivo a dia mbola ohatr'izay ihany fa ny zavatra misy a dia nanomboka efa niakatra tsy moramora ny vidim-piainana tao anatin'izany nefa ny a ny raika amby roapolo sy roa arivo a tsy nisy ny fisondrotana dia mazava ho azy zany fa miena sahala misioma misioka ny lanja n'ilay vola karama zay homena ny mpiasam-panjakana taty amin'ny volana nanomboka oktobra septambra oktobra dia tsapatsika tsara fa nanomboka niakatra be amin'izay ny vidim-piainana raha mijerintsika ny vidin'ny menaka vidin'ny vary vidin'ny siramamy tsy mipepenina amin'ny akapobeany dia nanomboka niakatra tany izay no nametraka amin'izay hoe hiditra amin'ny fidiran'ny inona moa ty voatea loi de finance eny amin'ny assemblée dia andaontsika hifampiresaka amin'ireto mpitondry reto nanantona ny ministeran'ny finance nanantona ny commission finance ao amin'ny assemblée nationale ary nanatrika an'izay adihevitra tao anatin'izay mbola nanantona taty amin'ny ministeran'ny fonction publique nanoratra tany amin'ny andriamatoa filoham-pirenena tany amin'ny andriamatoa prime ministre fa hoe itia proposition anay ity telopolo isanjato inona ny anton'izay afaka tonga dia azavaina ve le mekanisme satria somary lavalava ny anazavana azy tsotra e raha ohatra tsika maka moenina fotsiny hoe raha tokony hiakatra dimy ambin'ny folo isanjato ny tamin'ny taona raika amby roapolo sy roa arivo noho izay fandaniana mihoatra izay zany hoe raha telo folo isanjato le nampiakarina dia misy ny fandaniana mihoatra dia izay zany mahita hoe teo amin'ny dimy ambin'ny folo isanjato teo ny tokony nanakarana azy a taona raika amby roapolo sy roa arivo a dia ampihinan'izay koa ny taona roa amby roapolo sy roa arivo a manome an'ilay telopolo isanjato a izay a takinay amin'izao fotoana izao irahantsika mahafantatra fa fanitsiana ozy ny filoham-pirenena no atao amin'ny karama noho ny gera ny russie sy ukraine fantatritsika tsara nefa ny fa ilay efa fiakarany teo aloha efa niakatra be ny vidim-piainana teo aloha mbola mpinyty gerany russie sy ukraine zay eritreretintsika fa isy fiatraikany goavana ty amin'ny tany andalam-pandrosoana toy atsika madagasikara dia dika izany fa mbola aradrariny ny fanitsiana n'lay karama fanitsiana hoy aho a an'ilay karama zay tsika vao mieritreritra n'izany fampiakarana izany a aoriana kely ao fa ny filoham-pirenena nametraka an'izay hoe fanitsiana mihoatra noho ny vidim-piainana dia rariny sitsiny ny telopolo isanjato a izay resanay zany hoe ny syndicat tsy maintsy napetrakitsika mantsy zay mba hahafahana miditra ao anatin'ny débat ny humaniste ekologista anisan'ny nanintsy hoe tsy vaaolana zany fampiakarana karamo zany tamin'ny fanambarana sy ny interview zay nataonareo a ihona ny antony mahatonga anareo mametraka an'izay hoe tsy ny karama ny vaaolana ataon'ny indisy angamba ny resanareo tamin'izay fotoana izay misaotra nome fitenenana gasikara ny voalohany indrindra zany dia tsara fantatra aloha hoe inona mahatonga la vidim-piainana misondrotra mahatonga la vidim-piainana misondrotra satria voalohany indrindra ny ankamaroany ny zavatra ho antsika sy jifaintsika eto madagasikara dia afarana ary io zany no mahatonga an'ilay a ariaritsika lasa reraka zany hoe tena mihidina ambany di ambany ny lanjany ariary ka rehefa mihidina ambany ny lanjany ariary dia miakatra ho azy ny menaka eny an-tsena dia izay mahatonga anay tsy resy lahatra ny hoe akarina ny karama zany hoe tsy le olana ny vahana fa safosafoana zany le famahana ny olana syndika fa tsy dia tena le olan' zareo no vahana ny faharoan'izay dia mipiasa ihany zany ny voatsinjony io a fandrosondrotana karama io fa nitantsa zay valopolo isanjato nimpony eto madagasikara zay miasa tany a izay tsy manana sehatra miaro tsara hoe tsy afaka oarovan'ny syndika izy satria izy mpiasa tany a na izy mpiompiomby a na izy mpiompiosy a na izy mpanjono a
Ren zany tsy voatsiriny io a fanavakiny zany miasa tena mazava ho azy mpanjaitra reformela iampivetafitana izay rehetra rehetra tsy ao anatin'ny io lavitra io zany a dia tsy voatsery mihitsy tsy mametsy ny syndika mitakiny azy satria izay mihitsy ilay ivondronany hitaky an'izay sy ady an'izay izy fa ny any ministra ekolozista zany mijery amin'ny ankapobeany izy fa tsy fantoka fotsiny a amin'zareo a syndika fa teny fantoka mihitsy amin'ny fiveloma amin'ny malagasy rehetra rehetra azontsika zany zay hoe satria zay ny zavatra misy eto madagasikara farany io tsy mamokatra tsika ary nandritra an'izay fotoana lavalava zay dia hita mihitsy hoe tsy namokatra ny fanjakana fa nanafatra foana tsy navita namokatra zany tsika teto Madagasikara fa nanafatra foana ary ny kabaron'ny filofarana zay nataoko hoe mety diso filaza mihitsy izy na hoe hanafatra PPN 20 sambo azy tena hita mihitsy amotsika tanteraka ny toekareny ka na isombotra 30 isan-jato eto raha zany ny karamantsika dia hijaly hifafankioany foana reo tantsaha any ambany any a ary tsy gagatsika hoe lasa misy ny asandahalo misy ny fanasihana misy ny fangalana kely ny sisisisisa lasa mihitatra be zany lay favoazana eto amin'ny firenena vokatr'izay a tsy famokarantsika eto Madagasikara zay dia izay zany nisan'ny mahatonga anay hoe tsy resy lahatra amin'ilay fampiakarana karamo zay satria tsy mahasahana ny vahoaka malagasy rehetrarehetra ala izy a dia zay ny mahatongaazotika tsy mahavaaolana mihitsy ny aohatra ny tena hoe tsy mahavaaolana dia lasa mety ho tezitrety namakoreto fa satria misy olana vaovay ihany andrareo satria misy 30 isan-jato be zao a miditra manatsetsina ny kitapom-bolany isan'ny tokantrano an'izay miasa fa atonay mihitsy hoe tsy mahavany olan'ny malagasy amin'ny ankapobeany lay izy dia izay no nahatonga anay ananao ny fanehokevitra iny satria izay lay zavatra misy professeur hery ramiason ny aniko natao farana mihitsy ny ianao amin'ny ampampianatra-pikaroka ho anay eto amin'ny real tv anisan'ny consultant ihany ianao amina trangana raharaha teo karina sala amin'izao a na tena manitsy mifantaniako hoe alaporte an'ny fanjakana malagasy ve sy ny toebola ny fanjakana malagasy saika ny 60 isan-jato vola avy amin'ireo mpamatsy vola ny 70 isan-jato amin'ny fidiram-bola anatiny toy ny etra sy ny fahatseranana no ahafahana supporte an'ireo karama ny mpiasampanjakana ireo ary raha mijery ny croissance économique atsika zay chute libre amin'izao fotoana zao zay ny teneko hoe alaporte an'ny fanjakana ve zany ady hevitra tsika androany zany a nisy reny ny coronavirus tsy tena hitanao hoe ny subventionne an'ny secteur privé le fanjakana androany asa tianao sobizy ve sahinona dia miditra amin'izay fampiakarana ny karama ka mampiantso sehatra tsy miankin'izay ary ny farany dia anisan'ny référence nampiasaina teto Madagasikara foana le loi Massignon raha tsy diso a 1936 iny zay mametraka ny augmentation ny salaire zay hoe tokony entre 7 a 12% zao tsika fa 13% zay mihoatra an'io a ahafahatsika miresaka entsika ihany koa ny ady hevitra tamin'ny zoma tamin'ny secteur privé fa hatrany amin'ny 50 isan-jato ny etsiretan'ny filoham-pirenena ohatraohatra izany ny contexte misy professeur inona ny analyse hoentinao a sy valin'izany fantaniana hoe alaporte an'ny fanjakan'izany tompo sorepetsakasikara tonga mataresiko amin'le namako ato izy hoe izy hoe tsy vaaolana lay fampatrozana karama zany aloha be loatra raha ohatra zany hoe eo amin'ny tonezaka sy ny lavitrezaka raha ao anatin'ny ohatra zany mitiny zany namantsika hoe apakaro zavatra ohatra hoe 30 isan-jato a vovahany olana eo amin'ny 3 volana eo ihany satria titina asitsika zany a dia tsy maintsy hiakatra anay sany vidim-piainana io zany hoe iena ihany zany le fahefa mividy marary zany zao malagasy satria tsy mipiasa ihany a fa tsika rehetra hoe mihina ny fahefa mividy zany hoe ny tena olana zany a tsy olana nakarama izy fa olana raha teokarena zany ny zavatra ny tena misy araka ny tena amantsika teto satria zaloany sara marina voalohany zany zao hoe sivifolo isan-jato mipiasany ka na misehatra tsy manara-penitra io zany le hoe informel zany hoe ny mpiasa zany a ataontsika hoe mandray karama zany zay anatin'le vondonareo zany a eo amin'nyray tapitrisa zany a sy dimihetsy eo zany maherikely eo nisany zany hoe nankampiasa malagasy zany tsy agnatin'ny sehatra ilo voalohan'izay faharoan'izay a ny orinasa zay mikambana anatin'ireo hoe fivipamay zay amareo a tsy ray mantolo koa satria ny tena orinasa betsaka eto a dia retsontsika hoe a très petite entreprise zany hoe orinasa farany kely indrindra sy bitika zay mampiasa olona telo zany dimy enina anatin'ny zavatra zay zany hoe nankampiasa malagasy zany a tsy anatin'la tena hoe sehatra la tena hoe orinasa ny goavagoavany dia mipiasa io zavatra zay ka zao zavatra misy hoe raha ohatra zany ka miakatra zany le karama ohatra an dia rehefa avy eo a ny toy n'izay tsy maintsy hiakatra indray ny vidim-piainana
Inflation zany tiny nasy tiny. Ina ohatra hoe mampatonga le mekanisma ve tsy maintsy hatao azy. Zao fandeha zany zao. Hitanao zany raha toa tsika zany ny analizy ohatra. Ny atao tsika hoe fiakarana tonga hoe vitim-pamokarana. Na hoe productivité zany izy Madagasikara dia miadana be le izy. Io zany tarafintsika amin'ilay zany hoe firenin'ny fiakarana arikarina. Zany hoe ny moa zany atao hoe productivité dia hoe vokatra isam-batan'olona. Izay zany le izy. Ka raha ohatra zany tsy miakatra ny vokatra isam-batan'olona. Nefa le olona zany mitaky vola izy zany hiditra aty aminy. Mazava ho azy zany mitombo zany ny tinady nefa tsy maharaka zany ny tolotra. Dia mazava ho azy zany miakatra ny vidim-piainana. Amin'ny voalohany zany mety hoe milamina eo zany 3 mois eo. Fa avy eo zany tsika tsy maintsy miakatra. Ary tsatsika zavarana hoe isaky ny teny fanjakana hoe hiakatra ny karama dia fantatry ny dia mivarotra izay hoe ampakarina zany ny vidin-javatra. Noho izany lasa misy ny antsoantsika hoe spirale inflationniste. Zany hoe vahaolona zany tsy any amin'ny karama mihitsy fa tokony hoe ahoana ny fomba ahafahantsika mampakatra ny vokatra. Tsy mampakatra ny hoe vokatra isam-batan'olona. Namana zany tato miteny hoe mitaky zany zay a 30 isan-jato. Zany hoe zareo zany a sur la base ny hoe zany hoe miakatra ny vidim-piainana tonga zavatra zay. Ohatra izy hoe betabe ozy izy ny fandaliana tao a miakatra ny zareo rehetra miakatra zavatra zay. Kanefa zao zavatra namanantsika hoe fiakarany karama zany tena marina dia tokony hoe zany hoe arakaraky ny vokatra ataonao zany a ny tokony hoe karany karamanao. Zany hoe ohatra zany zao zaho ohatra hoe tamin'ity zany ohatra hoe vary zany tamin'ity ohatra namokatra hoe une tonne a dia niakatra zany vary fa avy ohatra hoe niakatra 10% zany izy dia ohatra hoe ray zany fa 5 tonne zany ny vary vokatrako. Saka misy zany hoe andehanam-bary 2 tonne dia zany fantatra izy zavatra zay. Kanefa zao raha torinasa zany tsinona misy ny antsoina hoe mpampiasa reo zany ny tompon'ny vola miasa. Misy zany ny mpiasa zany a zay mitondra zany ny heritsanjy. Zany hoe tokony misy zany a fanatsarana ndray zany ohatra hoe fitsinjarana ny vokatra eo amin'ny hoe mpampiasa zany a sy eo amin'ny hoe mpiasa. Zany hoe tsy mitovy zany antsoantsika hoe amin'ny hoe revenu de travail zany iny zany le vokatry ny heritsanjy sy ny hoe revenu de capital zay hoentin'ny mpampiasa zavatra zay. Noho zany a raha ohatra zany ka tsy miakatra zany ny vokatra amin'ny ankapobeny a ka tiana zany nampiakatra ny karama mpiasa dia midika zany hoe ahena zany midika an'izay a ny revenu de capital zany hoe ny vola zany miditra any amin'ny mpampiasa vola. Izay zany le izy. Kanefa zany a zay zany mahatonga an'le zany hoe misy zany le hoe négociation entre ny syndicat zany a sy ny mpampiasa. Jerevana zany hoe niakatra ve ny vokatra antsika dia hoe niakatra. Dia ohatra tsy niakatra izy zany dia efa ny hoe mijaly koa ny mpiasa satria marina ny eny nentineniny teo e ambany be le fahefa mividy. Dia miezaka zany le mpiasa zany mba hoe ahenako zany le vola miditra tiamiko anatin'ny zavatra zay. Ka zao ohatra ka antsanga zao ohatra antsika teo hoe tamin'ny resaka covid eny ohatra. Mpampiasa tsy nahazo famampiana tamin'ny fanjakana na kely ary. Nefa le mpiasa misy tsy miasa ohatra fa mity. Fa tsy nitapahany mpampiasa mihitsy ny karama mpiasa ohatra ny tamin'ny telefony zavatra zay satria nahoana hoe fitsinjovana maha-olona zavatra zay. Zany hoe nanombinany zany a le revenu de capital kely anazy zavatra zay. Zany hoe efa miezaka mihitsy zany zao ny mpampiasa sy ny mpiasa zany a tena mitady hoe inona no atao zany a mba hahafahana zany manome zany fahafaham-po hoe mba misy zany hoe mahatombony aty zany dia tombony aty zavatra zay. Fa ny loza mantsy zao hoe raha vonofana antsika zany a midécrété ara-panjakana zany le hoe zao ny karama farany ambany dia voankasika io daholo zany a na dia le orinasa kely ary zany hoe ambany dia ambany ny performanceny satria izy zany tsy maintsy izy andohan'le karamany mpiasana zany izy amin'ny taona zay. Nefa izy zany ohatra hoe sahirana izy zany tsy mahazo fanampiana avy am'fanjakana am'le hoe fivoaran'le anatra izy azy kely le orinasany ohatra dia mijaly zany reny. Dia ireny'le orinasa kely be da be zany a zay tsy tena hoe mahazo fanampiana am'fanjakana zay tsy tena misy hoe famatsiana avy any amin'ny mpamatsy vola reny a reny zany a any ny ankabeazan'ny malagasy zany any any zany zareo any any misy zareo any nytsoatra hoe sehatra infobel reny any misy anazy any kely dia kely ny vola miditra. Kanefa reny zany a raha tsy reny ndray zany a no hianjadian'le na fiakarany vidim-piainana andro avy eo dia ny activité any zany lasa araka teny teo hoe lasa hoe misy sasany lasa manao taxi moto rehefa avy eo ohatra satria mety hoe maty le anina kely tony tany aloha. Ny zavatra zay dikan'izay ve professeur zany tsy raha zao situation any Madagasikara zao tsy vaholana zany le resaka karama fa mila mamahy zany olona na ratoekarina andresahanao zany ve zany raha ohatra izy zany hoaritsika aminy hoe aretina zany amin'ny mampitondrampitondra dia tsy maintsy manao mpimaso kely any amin'izay resaka populisme kely mantsy amin'ny zao zany izy raha ohatra izy zany rehetrika hoe any izy hoe aretina ohatra dia hoe le symptôme zany zao ny sitranotsika le mafanafana izy mangorangorana izy ny tany zavatra ay fa le virus zany a efa mataonany maro zany io a tsy fanasitranana satria zao ohatra hoe madinandaloko izy ary zany zao ohatra tsika atao amin'ny covid zany ohatra inona ary zany zao ohatra mifanohanana nataon'ny fanjakana ny sehatra tsy miakina ohatra ahemitra fotsiny ny vola fandavaonany lehetra zany hoe tsy hita mazava zany hoe inona zany tena politika fa tsika zany mipakatra mivokatra eto Madagasikara
Aona zany tena hoe anohanana zany andro pandaratsika ro mba fanjany mamokatra bebeko. Amseretaeta ohatra hoe atrina any amin'ny tsehatra hafa ny any firenena hafa ohatra ny kondotoka. Misy misy karana na Etazonia ohatra ny kondotoka. Misy lalanany ahy. Hoe hoanin'ny entreprise zany a mba dinga saratsala manokana. Misy favera zany menandreny par rapport amin'ny lehibe. Ety amintsika amin'ny kabina lehibe ireny mahazo favera par rapport amin'ny tena hoe saratsala ny zavatra ireny. Andy fa tena betsaka pesa sy betsaka olona anatin'ny zavatra ireny. Zany a Mais ma zavazany fanjakana hoe inona zany tena politika mazava izay zany tokony zaza ny loheta hoe zaza ny zao ny amin'ny teoria sinakalista dia miaraka mihitsy zany amin'ny mpandrara hoe amin'ny fanjakana hoe ao apitsaho mazava ary ny politika anohanana ny fandarana sy ny famokarana eto Madagasikara mba tsy afa mba tsy tonga zany hoe hitaky foana an'ilay karama satria anamadezy erana zany hoe taxe zany zay ohatra fa ny tena marina hoe satria araka teninao teo hoe ambany dia ambany ny tetikasa ekonomika teneny zareo tato hoe 2020 ohatra hoe miba ny croissance ohatra teo efa zany anapakarina any le karama dia tsy hovany fa ny olona nyvoray tena hoana le zavatra hoanina zany le tokony aloha zany tsisy le izy efa zany nykanao anapakarina zavatra zay araka teny tato hoe mena zany a le sarandam-bolona malagasy mena dia mena le fahefa-mividy ny dikan'izay e zany le fanerina kapo raha hoana ny fahitany syndikany zay fanazavany paitokariny zay manoloana ny fitakina zay ataonareo Personne, panoa analizina toekarena raha ohatra izay ny jerevanareo an'ity tontolon'ny asty ny antony dia ohatran'izao ny resantsika aloha eto hoe mamokatra zay mitenenny manapaizana teo hoe miena ny vokatra tsy miena ny vokatra eny amin'ny orinasa tsy miena mihitsy ny vokatra diso ianao raha ilaza hoe miena ny famokaran'ny mpiasa eny amin'ny orinasa mamokatra ny orinasa fa rehefa vita ilay vokatra dia ilay vola azon'ilay mpampiasa no be loatra nihetra takiny ny fanjakana zany hoe andraikitry ny fanjakana any zany mahatonga azy be dépense fa tsy hoe tsy namokatra zay nitiavako ilay teniny professera teo hoe ny vokatra arakaraka ny vokatry ny mpiasa tsirairay ozy a ny olona tsirairay no tokony homery ny karama raisiny dia tena mety aminay syndicat mihitsiny zay satria raha mijeriny eny amin'ny toeram-piasana ianao a mandana moa anareo manatona ny tena miasa andro manalina tena naniora hoe adiny valo le sahatsika io ary efa mihoatra mamokatra mahazo tombony mihitsiny ny orinasa fa ilay depensiny no be dia be zany hoe tsisy idiran'ny mpiasa mihitsiny zany ao anatin'izay rehetrehetra zay zany hoe tsy mitombona ny lazainao hoe tsy mamokatra la mpiasa mamokatra la mpiasa eto moa tsy karama ny resaka mantsy eto a aleo aloha azavitsika karama ny resaka dikan'izany hoe sarotra ny anekenay syndika hoe tsy mamokatra ianay mpiasa mamokatra tsara mihitsiny zay a dia tsara zany hoe mendrika an'izay zay ao anatin'izay isika milaza hoe aa mijeriny akapobeny a dia raha ohatra ka miakatra io a dia hiakatra ny vidibeny sasanangy samihafa mihitsy zany zay tsara jerevantsika kosa e sasanangy samihafa zany ao anatin'izay satria ny mpiasa mampiasa zay a manana ny fandaniana efa nambarako anao teo namarako anareo teo manana ny fandaniana ny anazy zany a arakarak'izay fandaniana zay a dia raha famokarany azy zany a dia tokony homendrika an'izay izy ao anatiny fa ny fidiaran'ny fiakarany vidipaina sy ny rehetrehetra hoe rehefa miakatra maheny hoe miakatra ny karama dia miazakazaka ny olona rehetra mampakatra ny vidinetana sy rehetrehetra iny zany a tena politika ny fanjakana tsy fahaiza manao ny fanjakana mihitsy zany a matoa izy manafatra foana zany aleo azava satria raha ohatra ny izay matsika izahay syndika milaza hoe partenaire sociaux enay mpanfanjany mpiasa sy ny syndika ny fanjakana partenaire sociaux fa samy mana ny andraikiny kosa zany izahay a no asanay manao ny asa mamokatra dia amin'izay famokarana izay a merity ny karama anay meo anay ny karama anay ny hoan'ny sakatsakana hoan'ny mpitany mpampiasa ny fitombon'ny depensy ny mpampiasany e tsy ny hoe akory noho ny karamanay na tonga betsaka ny depensiny e fa any amin'ny resaka hetra foroporonina daholo ny hetra rehetrehetra depensy miakatra ny vidin'ny matery premiera ozyny zareo tsy mipiasany e ny famokarany mpiasany mahatonga ny isandam-bola ariary mihidiny e
Fany amina politika ngeza be ny fanjakana dia sasany tena mitodika any aminareo manapaisana hoe alefaso ny antidanareo rehetrehetra dia alefaso makany amin'ny fanjakana dia any izany no mifehany resaka nisaorako ianao niteniteo moa ilay resaka hoe vidim-piainana daholo izany ny baziny rehetrehetra fa izahay mpiasa mamokatra ary izay miendrika an'izay famokarana ataonay izay izay a dia tokony miakatra ny karamanay nininona zava-misy eo anatiny zay zany manjary simba le filazany manapaizana ato hoe arakaraky ny vokatra no tokony azahoana ny karama dia tohananay izay evzay omentsika droit de réponse ake aloha ny aty dia manoa ihany ny za zany tsy manome tsinana sy ndefa mihitsy aloha zany a nazara ny nazaha zao ary ohatra hoe hiantaka n'le vidim-piainana miakatra hoe andeha ho antsika zay mandray karama zany a ary tadio zany fa ny olona manana antsoina hoe any revenu fixe no ny tena hiatravaka an'le vidim-piainana miakatra zavatra zay maro ny zavatra zay fa zao nefa ny zavatra tsara mari ny zavatra zao za zany tsy miteny hoe tsy mamokatra ny mpiasa zay aloha izy a fa tsy miakatra loatra ny vokatry ny mpiasa atsika ny antony dia tsotra mety hoe tsika mantsy any syndikat zany tsika mijery hoe any amin'ny olatsa anakiray misy atsika ohatra dia hoe miakatra tia zaony france ty ohatra n'zao ty ohatra kosa aloha tenenkosa aloha ny zavatra marandra hoe ny zaony france zany zao ohatra exemple ndraiky anareo a anisany zany hoe io zany hoe secteur zany hoe ekonomika farany tena hoe dynamika indrindra en ambony dia ambony an'io a ny taux de croissance ny production any raha hoarina amin'ny industrie gasy hafa ohatra reo a afaka zany reo manao croissance de production à deux chiffres reo en ohatra zay koa ny resaka hoe zany hoe fandoranetany zavatra zay any zany hitako hoe dynamika zany ny any dia any zany atao atsotsika ami'y zavatra zay fa zao misy matsy statistika mivoaka monsieur le président voaka zany hoe monsieur lesier monsieur lesier hoe misy zany a statistika mivoaka avoaka amin'ny fanjakana misy avoaka amin'ny banque mondiale misy avoaka amin'ny bt misy hoe ahoana ny antsoina hoe niveau de productivité a national moyenne dia misy koa izy io par secteur raha isika hoe statistika io a nomboka tamin'ny taona 2000 isy boky zay fa navoaka maty miaraka amin'ny fesa ohatra mitena anizy a fa tena hoe plat zany ny atsika le courbe plat zany hoe tsy miakatra mihitsy zany amin'ny akapobeny ny vokatra isam-batan'olona eto madagasikara ahitany taona maro zany zavatra zay en nefa vidim-piainana miakatra any zany le olana ny zavatra zany zany a marary zany le mpiasa aloha dia normal ny syndikara mitaky kanefa zany a tsara anfina zany fantatsika syndikalista hoe le vokatra isam-batan'olona any e amin'ny akapobeny resako a mety mahitsy orinasa anakiray ohatra miakatra dia nyteo zao france ohatra aminareo to ka tena plat le courbe afaka menatsika zay tatika zay a afaka voaka zany zavatra any bt ohatra ty za miraisa bt tsy namatny bt zavatra zay to zany a hoe anisan'ny tena hoe zany hoe mahasarotsarotra zany an'le izy taidiko tsara mihitsy a izy fotoana nanaiky nyfanaiky ny mpiasa sy ny mpampiasa syndikat zany zany io a hoe hoasondritra ny karama fa nyfanjakana ny nandaha inona namatonga nyfanjakana nandaha zany zavatra ty nahoany atony satria nareo zay izy vita anyle nareo fa ny ho an'le mponina madagasikara zany a atria tegny teo hoe nipiasa any e nipiasa ho tegny teo am'izao tonazao hoe un million 100 000 any mipiasa tena hoe anatin'le hoe tena mandrakarama isa tena hoe formel zany fa ny abiny a informel nefa zany a io fa nyfanjakana vao midécret an'inona décret a dia miatry ny lalàna iny zany a na dia amin'le fo informel kely tena hoe madiny hoe coiffure kely ohatra izy tarany dia tsy maintsy miatry zavatra ihany rahasy rahasy arorikolo iny tsy manao a dia voasazy iny a voasazy afakasazy zavatra iny toy syndikat zavatra zay dia raha miakatra iny zany any a nefa zany dia ny kely iny a tena ambany dia ambany ny fahaiza manao any zany kely dia kely zany azy le hoe vitrympamokary anatin'le zavatra zay dia faharoan'izay koa araka tenina teo hoe efa miakatra ny karama ka lefany a tsy miakatra nyvokatra eto madagasikara amin'ny akapobeny tenenko teo hoe plao a le place le line zany a zany hoe mazava ho azy a araka nytenin tato hoe miakatra ny vidim-piaina dia izy mipenalize izy amin'ny voa dia azakakitsika raha ohatra zany ka hoe a mimahantra ny mahantra foana zany le malagasy mitombony olona mahantra atao zavatra zay noho zany a ny olana zany eto a ny karama zany a ny olana karama tena olana raha teko arena zany a any fotony le izy dia eo zany notenevany hoe tena hoe eo zany izy hoe ahoana zany atao inona zany tokony atao ny fanjakana zany marina la teneny teo hoe etra be dabe a satria andisan'ny hoe instrument zany de politique économika koa zany a antsoina hoe politique fiscal mba hahafahan'le orinasa zany a mamokatra bibe kokoa zay le teneniko teo hoe tamin'isa covid a tsy mba lisana zany zavatra zany na emitra fotsiny fotoana andavana azy fa tsisy zany hoe ao zany mba misy stimulus zany zavatra zay any zany le olany iresaka ny vaolana ihany tsika rehefa aveo fazay le fitenenana ke aloha natenaina raha mety a dia averiko ihany ny erzo rehefa aveo droit de réponse kely a izahntsika tazoma ihany ireo minitra fanarahantsika raha sitraka reo daoara amaly kely ny esg satria asao de lasa diabolise ny le izy hoe tsy tianay hiakatra ny faripiainan'ny mpiasa malagasy tsy zay ny anay zany fa jerenay mihitsy ny malagasy isantsokajiny misy tokoa mpiasa
ary miara-mipo amin'ny mpiasa mitovy amin'ny mpiasa rehetra satria mpiasa malagasy ihany koa ny tena koa fa tsy hoe miavaka ao anatin'izany akory fa mahita zany zahay hoe tsy de le karama zany karazana fomba anankiray a ahafahana tokoa mandrefy ny ezaka sy ny famokarana atao fa misy tantsaha maro mamokatra ary ataoko fa asa mafy lavitra noho ny asa mety atao aza miasa tany manjony any amin'ny 20 kilometre de large zany ny ataoko hoe amioty an'ireny coton manao zavatra maro zany ndrisy indrindra fa ny asa vatana tsy manambany akoa ny asan'izy mpiasa malagasy zay arovan'ny syndicat zay tena ataoko hoe mankasitraka mihitsy aza ny ady ataon'ny syndicat satria zava-dehibe ny tokony betsaka maro loatra ny tsy fanajana ny zon'ny mpiasa eto Madagasikara dia ny ministre ecologista tenenina sy ambara zany dia tsotra ny anay hoe tena izay le fa niteneniko to moa izy ary namafisin'ny professeur teo hoe ilay olana fototra mihitsy no ndao tokony arajerena nareo zao tokony anana tokony misy dinika sosialy na dinika politika mihitsy arahana amin'ny mpampiasa araka ny fanambarany hoe misy zavatra tokony fampidinihanao mba tsy tonga antsika zany ho tafiditra anay efa nazavain'ny professeur spirale ny inflation teo satria lasa isika mihinakavy mihitsy no dobo eto a fa zay manana ary ny tena olana isan'ny olana taratra eo anatiny izy a zay manana revenu ambony ange ny tena mahazo aina ao anatin'la fisondrotakarama e fa zay manana revenu ambany azy a na kajintsika hoe telopolo isanjato ka ny telopolo isanjato ny roa hetsy ariary ange tsy tonga arak'la tentsika hoe telo hetsy e fa ny moa zany maro mbola nakarinareo raha zany li satria efa mananika ny dimapolo isanjato zany raha vao hoe roa hetsy lasa telo hetsy a efa lasa dimapolo isanjato zany no isolotra amin'izay fotoana izay hitatsika amin'izay fa eto tokony tsy voafehan'ny fanjakana ny inflation fa ny solution raisiny to de plafondement ana prix zay hitatsika fa lasa nanenjika an'la plafond daholo ary la mpivarotra fa tsy ndaray iny akory zay raha fitonjato ny vidiny a ny plafond avoaka amin'ny fanjakana roa arivo nakarinakany la izy nanenjika an'iny zany hoe zany zavatra zany zany zao de hitatsika fa raharaha manahirana ka tsy nitsio la karama mihitsy no andeha avahany zany olana rehetrarehetra any gasikara dia zay no mahatonga anay miteny hoe tsy io zany ny vahorana fa tsy manenjika akory ny fitakianareo zahay na sanatria hoe azaka ajanony ihany ianareo na hoe tsy mety aminay io fa azavainay mihitsy zany amin'ny mpanaraka ny vaovao sy ny mpanaraka ny toeraram-pirenena hoe zay la zavatra iainantsika eto a de tokony hifantoka amin'izay zany ny adhevitra sy ny famahanan'la olana zay zany hevitra ya mamela ty amboalohany aloha somary ho lavalava kely a raha sitrakareo no intervention krahamaetny voalohany aloha ngambany a tiako tenenina raha ny mpiasam-panjakana 215,000 eo ny mpiasa privé a eo amin'ny 1,500,000 eo zany hoe raha tambatra ireo zany a eo amin'ny 1,700,000 consommateur eo zany a izahay a azo lazaina hoe ny akibiazan'ny olona miasa ihany ange no afahany no mamelona andreo a namantsika avy any ambanivohitra mitondra ny variny a mitondra ny vokatra sy ny sisa raha izay za tsy mandiso ny analizin'izy mirahalahy teo fa zavatra tiako tenenina fotsiny hoe raha ty amin'ny orinasa tsy miankina raha mpiasa ataontsika hoe bokatrosa izy marary izy inamoa vokatra ho antenaina amin'izay raha ohatra tsy afaka hitsabo teny izy raha ohatra ka ny sainy mieritreritra foana hoe ahoana no amerenako ny vola amin'ny rakoty sy rahabe izay nindramiko a dia ahoana lasa tsy misy fifatoan-tsaina amin'ny famokarana dia mazava ho azy fa lasa sozanina ihany koa lay orinasa zay isany fa ny ay zany ny napetraka hatramin'ny voalohany ary anatin'ny fitakiana misy lohahevitra telo izay napetraka ny hoe mpiasa malagasy mitaky famoronana asa fidiram-bola fanaraka amin'ny vidim-piainana tanytan-dalàna sy lavitry ny kolikoly ary mandry fahalemana maninona moa no napetraka ireo marina dia marina ny tenenina teo ny hoe mila famokarana eto Madagasikara inona ny famokarana voalohany ny fiforonana asa izany hoe ny mpampiasa vola dia ilaina dia ilaina tokoa mba anome asa ny vahoaka malagasy satria araka le nytenenintsika teo ny informel be dia be mpivarotra amoron-dalana ny be dia be zany ny taxi bisikileta taxi moto misy manao bizibizina ozy izy tsika malagasy izay tsy mandoa hetra
tsy tany ratara ny fanjakana satria tsy mandohetra satria inona ny antony dia tsotra ilay tena asa tena formel tsy misy le asa tena hoe tena asa mipetraka izay ampiasain'ny mpampiasa vola zany inona ny antony mahatonga an'izay ny antony mahatonga an'izay dia noho ny tsy fisiana tantandalana noho ny kolikoly noho ny tsy fandriam-pahalemana dia izany zavatra izany zany a mahatonga ny mpampiasa vola izay a somary miemotra izy ao anatiny ka izahay tato anatin'ny syndika raha mitaky ny 300 mazava ho azy fa misy mesure d'accompagnement tokony ampiarahana amin'izay mesure d'accompagnement tokony ampiarahana amin'izay dia izahay mitaky ao anatin'ilay izy ary efa inona ohatra le mesure d'accompagnement mesure d'accompagnement izay ampiarahana amin'izay dia hoe mila manova rafitra sy politika ara-toekarena aloha ny fanjakana izay ampanatsoy miantso foana angamba ny raha ianao mahatsikaritra an'izany hoe isaky miakatra amin'ny tele anareo ato a dia miantso foana hoe ampanatsoy ireo manam-pahaizana ara-toekarena ampanatsoy ny tompon'ny orinasa ampanatsoy ireo vondrona orinasa dia ampanatsoy ny syndika andaontsika hidinika hoe aiza daholo ny sakana sy ny tsy mampandroso ny fomba famokarana eto Madagasikara satria ny antony araka le nitenenina teo ny hoe raha marary le toekarena dia noho izahay tsy fisiana famokaran'izay mazava be eto amin'nyity manko izany ny ty ny budget des citoyens ozy izy relatif à la loi de finances 2022 atao anatin'ity zavatra ity izany a rehefa mijery an'ity tsika infrastructure ny tena betsabetsaka tena hoe andanin'ny fanjakana vola ao anatiny lazaina fa ianao moa ny teny teo hoe masse salarial 44% fa rehefa nataoko ny kajy ao anatin'ity zavatra ity a tsy mbola tena tonga 44% le ty chiffre avoaka ty loi de finances a tsy de tena izay loatra fa manodididina ny 30% eo eo angambany a mahery kely a ny karama manoloana ny io budget io izany dia tiako hiaviana izany ao anatin'ilay izy dia tsotra ihany no hoe marina tokony horesantsika hoe za mpiasan'ny douanina fantatro tsara ny zavatra misy hoe manahoana ny fanafarany entana manoloana ny fanondranana fa ianao koa mahita hoe manahoana ny recette erantsika da ny recette a izany zavatra rehetra izany anke araka le nyteneniko teo hoe miditra anatin'la point fahatelo ny resahanay izay no hoe tanytandalàna lavitry ny kolikoly ary mandro fahalemana tafiditra ao anatin'izany zavatra izany ny zavatra misy amin'izao fotoana izao a raha ohatra ka hijerintsika ny recette fiscale sy ny recette douanière dia marina tokoa ny tenenina fa misy ary ny orinasa malagasy foana no tratrany kendaroro ka rehefa ohatra ka mandeha ny contrôle fiscal mandeha ny famoahana entana dia ny amin'ny orinasa malagasy foana no matetika kendaroro ka fa ny orinasa vahiny dia malama ohatra ny trondro tsy haiko azontsika ny tiako tenenina angamba ao anatin'ilay izy dia rehefa jerevana raha hijery fotsiny tsika izao ato izao ny mijery amin'ny resaka taxe pétrolier izay efa niteneniko tamin'iny fotoana iny a dia raha mijerintsika taxe sur les produits pétrolières amin'ny prévu amin'ny loi de finances initiale 2022 300,4 milliards ariary TVA PP 515,9 milliards ariary za teto niteny tamintsika ireo zavatra tenentsika ireo jusqu' hatramin'izao tsy mbola mipehen'ny ny compagnie pétrolière nanomboka tamin'ny volana novembre ny farany mipehen'ny compagnie pétrolière taty amin'ny fanjakana fa 800 milliards d'ariary zany mbola tsy mipehena maraha ohatra ka reo ny ataontsika kajy a ao anatin'le izy manomboka novembre décembre janvier février mars avril ka izany zavatra izany mampandringa zavatra be dia be ekeko manana vola amin'ny fanjakana ny compagnie pétrolière fa ny tokony izy aloha tokony ampihena aloha ny taxe miditra satria maninona ara ny itsika vao mampiditra entana avy any ivelany a tsy mivoaka ny port-n'ny Tamatave na ny bureau des douanes ny entana raha tsy voapehny ny taxe izany taxe douanière fa maninona ny compagnie pétrolière manana large latitude sahala amin'izay no hoe efa nomena traite ianao a ahafahanao manao paiement an'izay a tokony alohanao kanefany a dia tsy pehenao araka ny tokony ho izy na par rapport amin'ilay resaka traite ny resahana teo ara dia tsy
nyonorenao ny engagementnao IPE an'ilay izy nanomboka tany amin'ny novembre makaty lojika be izany ao anatin'ilay zavatra resantsika no hoe izaho tsy mbola hiteny ny resaka fandanindanim-poana izay hahafahako miteny amintsika no hoe izahay ny ara ohatra ka manao kajy ao anatin'ilay izy mahita zavatra be dia be firenena mahantro Madagasikara tokony hifefy ekibo ny mpitondra fanjakana fa tsy lojika mihitsy izany hoe anatina hoe izany ohatra raisiko fotsiny hoe directeur anankiray na any amin'ny institution na aty amin'ny ministera mandray carburant izay a tena tsy eritreretin'ny saina ao anatiny fa misy amina miliara ahoana moa ny eritreretintsika hitady anaovantsika an'izany hoe fampandrosoana raha ohatra ka misy olona ampahan'olona vitsivitsy any mahazo tombony kokoa ao anatiny ilay a fitantanan-draharaham-panjakana izany zavatra izany izany no antony mahatonga anay mametraka an'ilay hoe andao aloha iasiana fifampidiniana lalina ary raha miresakitsika ny syndicat no anisan'ny sintona lakilosy voalohany teto Madagasikara hoe idio ny sisitantsika amin'ny resaka COVID tany amin'ny 27 janvier taona 2020 izahay nanao conférence de presse n'izany satria efa fatapatatra hoe inona ny zavatra hitranga tonga indray ny COVID ny teny ny syndicat no hoe asivy conférence nationale économique et sociale ivondrona ny paitokarena ny mpandraharaha ny syndikalista mba hahafahantsika mijery hoe inona no hiatrehatrika anio COVID io tsy nenonany izay zao zay mbola miteny ary mbola mamerina ny politika amin'ny fanjakana ny toizany ihany fa vo may a totongana ilay toekarentsika dia aiza ho aiza amin'izay ary ny mpiasa malagasy satria ho avela ho faty daholy ary ve ny mpiasa malagasy ka izay zany no antony mahatonga anay mametraka an'le hoe ray aloha rehefa niteny ianao andriamatoa filoha ampiakarina ny karama dia efa nomenay ianao izany hoe ity ny zavatra takianay fa faharoa izahay a mesure d'accompagnement izay tsy ho tafavoaka rery amin'io ny fanjakana fa tsy ho daholo ny olona nianatra sahala amin'ny professeur sy ireo ekonomista maro be eto a ahafahana mifandinika an'ilay izy fa fantatrsika tsara ny hoe niariary a niariary farany arak'ilay niteneniko teo niariary a izay a fototra ahafahantsika hoe mitazona n'io vidim-piainana io nefa tsy mipetraka araka ny tokony ho izy ny antony na ny exportation antsika arange be dia be ny rapatriement ana devise a izahay a tokony ho anjara ny fanjakana ny manara-maso an'izany tsy mipetraka araka ny tokony ho izy dia lasa sahirana ny firenena ireo olona mandefa devisrehefa feo anao mbola afaka miteny mialatsiny fa manjary lasa mizana tsindinila indray ilay izy persona namana to atsaiko hoe mamandry azy fa zaho te hijanona kely foana eto amin'ny resaka karama vetivetika aloha ny antony a ny mpijery zao miandry daholo mihitsy ny ao anatin'izay hoe inona ny vokatry ny adhevitra eto satria manatrika manam-pahaizantsika manatrika mpanao politika dia raha vao hoe zay no azo laka be mihitsy ny ao anatin'ny sain'ny opinion publika hoe tsy tokony ho akarina ny karama de mety anahirana hiteraka olana eny amin'ny resaka ny amin'ny mpiasa zany zay satria lasa anova lasa idemotive an'ny mpiasa zay fomba fijery zay fa meko fotsiny tsika hoe ianareo a am resaka ny eto Madagasikara moa n'zao tadintsika nisy fotoana hoe misy efa satria ianao matsy miresaka la mpiasa kabeny ny vahoaka kabeny dia tadintsika nisy an'ireny ley hoe aa nisy fahatongavanao mivavy beronono zarainany mivavy borono beronono any amina faritra misy any amin'iny tsirabe iny zao a nisy tanora manam-pahaizana nomena tany nampinatosika nanao ny ezaka misy amintsika zao misy an'le hoe fanomezana vatsy tsinjo fizarana vola vatsy nakonana misy fanapa-kevitra raisina ohatra an'izay zany a hoaniny saramba be ray manontolo fa eo no mahagaga anay amto ampiasa hoe fa ohatrany tsy ahitana mihitsiny zany nareo manam-pahaizana ara-toekarena manazava an'ireny azavao amin'ny olona ary reny e reny ve ilaina mety ve reny zany a ho an'ity fireneny ity eo matsiny izy satria vao nandeha ny firesaka karama tonga dia dongonareo manazava an'ilay izy a dia lasa manimba ny sainay mpiasa ao anatin'izay fa tokony azavainareo koa nyko reny rehetrehetra ireny hoe ahoany reny vatsina korona zarazarainy ireny ahoany tony resaka fanaona an'ireny fanomezana an'la tanora manao fana mamokatra ny fizazarana an'ireny reny investissement atao ireny fanomezana zezika reny ve mety ary raha mety reny a
tokony toizana ve atraizana resultatana reny satria raha mety zany reny mazava loatra tokony mandeha reny ne manao zany izy a mahasomanapina izy zany dia mamokatra izy zany izany eo amin'izay misy ny mahatonga ana hoe arakaraka ny vokatra ataon'ilay tsirairay marina le hoe rehefa nanao fanadihadiana ny rehetra dia mivoaka zany fa ny famokarana isam-batan'olona eto Madagasikara no mijanona ho stable zay zany ho ana fijery ny manapahaizana rehetra zany ary matetika zany a ny resaka teoria ohatra izay matetika manahendry roa amby enimpolo taona tsika nanapahaizana be daholo nareo tao namoaka sifra rehetrehetra mbola ohatra izao ihany tsika rehetrehetra raha iainga amina resaka ohatra izay zany tsika fa zay mieritreritra hoe jereo tsara ny isan'ny secteur anankiray inona natao amin'ny secteur anankiray a inona no misahaza azy dia nay mieritreritra hoe ny secteur miasa dia mamokatra izy a dia tokony homendrika an'izay kosa izy ao anatin'izay ny fomba fanaovana hoe midekretena atsika ao anatin'izay le nambara teo moa zany hoe rehefa navoaka ny fanjakana ny lalàna dia nana orinasa kely aza dia miatra aminazy iny eo zany tsika no mijery tena mila mijery an'izay ny fanjakana no mijery an'izany fa tsy zahay mpiasa miasa ao amin'ilay orinasa satria manjary lasa diso mantsika raha ohatra ka zahay foana no asainareo maka ny responsabilité ao anatin'izay tsy ekena izay fa ny matoy anao zany a nanao niditra entrepreneur tena nameno dosiera teny amin'ny DBM dia mazava loatra mahafantatra ianao reto daholo ny lalàna reto daholo ny zonympiasa tsy maintsy ataonao vao makao ianao zany hoe alohany anaovanao investissement zany a ho an'ny resaka investissement dia tokony mitady moyen anao anjaranao zany manao an'izay ilay orinasa fanjakana any amin'ny fanjakana ianao mitakarina hoe apio apio zay fa raha hoe isaky ny andeha tsika dia ho kritike anareo ny fisinotakaramany mpiasa satria hoe tsy zay kozaaao mahatonga mesista kely a manimba n'ilay sainay mpiasa ny fahenonany zany hoe tsy tokony hiakatra ho ny karamantsika tsy tokony hiakatra ho ny karamanefa za miasa manokana tena miasa manao zay daniny tena herirehetra zay any any mahatonga an'ilay izy ilazako an'ilay hoe aa jerevo tsara ilay izy a dia rehefa miresaky nareo a ataovy tsara ny fanadidinareo ho any amin'ny sehitra zay tsy hidiran'ny mpiasa re satria zay moa le nambara teo anatin'ilay izy asana monsieur lazier miaro an'izay feo zay satria manimba ny sain'ny mpiasa ary lasa ivoaka rehefa avy eo hoe demotive ndray mpiasa amin'izao fotoana izao a satria manambara manapahaizana hoe aa tsy ilaina mapakatra amin'ny mpanao politika ohatra zany zany matoaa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 a
Tu sa tsika an lizy a zany ao anatiny valitenareo afaka sady mamaly an nareo mba tsy lasa tarte réponse la vie to anisany adevitra mantsy a ao anatiny le karama ihany tsika varina amin'ny resaka be karama fa bidibe zany ny hevitra nivoaka rehefa nandeha ny resaka iny a ny amin'ny hoe maninona raha ilay indisy sarale alina na ilay grille indicera mihitsy zany no kitihana ao anatin'ilay izy a ho an'ny mpiasam-panjakana moa anisan'ny tena voakasika zany ao anatin'io zavatra io a rehefa mandinika nefa ny manam-pahaizana somary tsy tena mifanalavitra ihany karaha maro za rehefa tena nijery a ny structure aty amin'ny fanjakana dia nandinika hoe rasa ohatra iray fotsiny raisiko a raha hoe samy ambony indrindra ihany a zany andisy zany a ho an'ny mpiasam-panjakana zao no magistra sy ny administrateur civil tena ambony indrindra ny andisy na samy catégorie 8 a na mitovy ihany aza ny niveau akademika zany ao anatin'ilay izy a fa raha karama zany nge zany a amin'ny resaka indisy zany tsika tsy tena mifanalavitra fa ilay avantage sociaux iny ny tena makarama ny karama zany ao anatin'ilay izy a ary ireo karazana indemnité isan'ny tokony no tena hitanao hoe makarama ny karama ho an'ny sehatry ny fanjakana zany a dia ny fanontaniako zany androany lasa tafiditra ao anatin'ilay sistema d'égalité sy sistema d'équité tsika raha miresaka an'izany indisy a sy karamby zany a fa ohatra ny avantage ve ny tokony hoe sorina ao anatin'ilay izy a sa manahoana ny mety ho fahitanareo zany asany humanista asiantsika mamaly ngambany a am'izay le resaka hoe karama sy ny grille indiciaire zay zavatra misy aloha eto Madagasikara dia tena injustice sociale mihitsy misy tena injustice satria tsy mitovy ny karama omena ny olona mitovy fahaizana any amin'ny privé mazava tsara mihitsy a misy catégorie os catégorie orkatrikahatramin'ny catégorie or catégorie dia tena mitovy io ary miezaka mampitovy anazy ny any amin'ny privé tena miezaka fa eto amin'ny fanjakana moa izy io dia tena atao hoe injustice mihitsy
Ary tena hita hoe raha samy mianatra izao ihany a dia samy manam-pahaizana izao ihany a fa hafa mihitsy ny karamany teninao teo hoe magistrat teninao teo ny administrateur civil fa ahoana moa zany mpampianatra eny Ankatso ndraindray efa mpianatra ry zareo ary lasa be karama noho izy rehefa eny amin'ilay toerana lay mpianatra zany dia zany zany lay sandany ezaka eto Madagasikara ary isika raha teo zany tsy manana fahasahiana zay mitondra rehetra hatramin'izao hoe nanitsy efa ady efa ely io resaka indisy io fa iverenako nenay hoe somary sy maintsy valiko ihany aloha SGS satria manjary lasa mandiso any lay tena fomba hitany tana satria ny hitako hoe orana zany a tsy azon'le olona le tsy azo ny mpiasa malagasy ny zavatra resahanay zay aloha zany ny fahitako azy a tsy azo le izy dia tsara zany tsindrina ihany le mahakasika an'izy teo hoe le karama zany aminay a tsy voatery be karama zany no tena vaaolana amin'ny fomba hitantanana ny firenena fa andao tenenina fotsiny hoe gratuit ara ny sekoly gratuit ny fitsaboana mahazo logement ny olona atao inona zany le karama be tiana tenena zany dia hoe misy ady iraisana tokony atao zany e fa tsy janona fantoka fotsiny amina karama satria raha ifantoka fotsiny amin'ny karama tsika dia lasa diso le fomba mahana ny olan'ny fahantrany eto Madagasikara satria izay nge ny tena isan'ny mampikaikaika antsika hoe mahandry tsika dia ny karama fotsiny aloha notitsika jerena satria ino ny tena hita mivantana fa miditra any am-paosy dia ino ny tsy mazadivana fa maninona raha miara-miatsika ny amahanan'izany fampianarana eto Madagasikara zany ny teny misy ny namantsika teo hoe raha tsy zarizary so zany na ny mpiasa malagasy ahoana tokoa moa ny amokarana an'izany tokony mipetraka makany zany ny adevritsika fa tsy hanao fotsiny tsika hoe hiady ho an'io karama io fa rehefa tena hiady tsika andao miara hiady an'izany tsika edivana ny tokony mamempona ny fampianarana io ary tokony mitovy lenta satria tena iraha malala fa tsy mitovy lenta ny fampianarana e mba tsy hitenenako amin'ny ohatra anareo zao eo ampasan'ny commune Antananarivo renivohitra zay misa hatrany amin'ny efatra arivo izy ireo ny 50 isan-jaton'ireo a dia eo amin'ny nivoa manakaikaiky ny CEPE zany ny primaira zany ny nivoa an'ireo mpiasa ireo eritra eto amin'izany dia zay le nazavain'ny professeur teo hoe ambany pla be le productivité satria le nivoa sy le capacité n'le mpiasa mokatra zany a tsy afaka terenao hiakatra ambony be dia zay le ady tokony ataontsika hoe famaninana lasa petit tovre foana le malagasy tokony akarytsika mihitsy ny voan'ny malagasy e izay ny ady tokony raha manao eto fa reo karamakaramakaramakarama foana dia voafitaka sy voafandrika ao anatiny io tsika dia lasa tsy voavaly tena olana tiatsika divana dia lefa antrany zay farany a tiako mafisina amin'ny resaka tiany gasikara tenena teo hoe mahakasika ny resaka andisindisy ny prive nge tsy mahazo tombony amin'izany e tsy mahazo tombony fa ny fanjakana ihany mahazo tombony amin'izany zay ny teneny namantsika eto amin'ny saimbidi eo amin'ny 200,000 mahery teo izy teo raha tsy diso a 215,000 zany hoe raha mivahoaka malagasy zany zay a mivahoaka malagasy misy 25 tapitrisa gasikara ary amin'ny ohatra faingo zany le izy hitanao zany tsy voavaha zany le olana ka ho anay zany a andao tsy atao antsony ny débat fa andao a alefa misimisy kokoa ary zay miombina amin'ny syndicat mihitsy hoe raha hitahako nareo a manomboko izao zay a mba jereo akaiky ny fampianarana ny zanakay raha miditra any amin'ny hôpitaly zay a tsy tokony opehenay daolo ty rehetrarehetra ity fa tokony mba mandeha araka ny tokony izy raha mianatra any amin'ny oniversité lafo be nge zao mampianatra zanaka any amin'ny oniversité zany indrindraindrindra fa any amin'ny tsy miankina tena manahirany zany dia zay zany mahatonga any misarika hoe andao atao mankany kokoa le izy syndicat fa rehefa mankany tsika zay mihiny fa tsy hokarama ntsony nytakianareo amin'izay fotoan'izay fa hozavatra afa izy vaaolana any no resantsika rehefa avy eo fotsika mpisaka vaaolana mamaly mitotika ato amin'ny professeur manoloana an'izay napisaka mihitsy mantsy amin'ny andikana anazy mitengasy somary sahirana kely a hoe tena karazana système d'équité sy système de qualité ho ary amin'nyresaka an'izany criendisera sy na indisis aralealra zany tsika manahirana anay mantsy tsaroko tsara ny filoha ohatra zao tamin'ireh fananao fampilezan-kevitra dia hoe akarytsika 50 ny karaman'ny sefipokontany fa ianao nefa anyraha tena mijery ohatra inona moa ilay tamin'ny karama roa alina nge dia avadika 5,000 e
faram teny flo ataontsika 5 alina karama sepokotan dia meny olona falalovana any amin'ny pourcentage ohatra izay izany le tiko resahana mantsy manahoana ny fahitana ny professeura izay le hoe tontolo ny karama dia aleo tsy ny karama le vatany ireo mampiakarina fa le indisy mihitsy nombokevitra amin'izany ve professeura ny io moa izany misy fomba maro izany ahafahana hoe mijery an'le hoe ahoana nahafahana mahatonga an'le hoe justice sociale izany na acte sociale ohatra zao le tena mandaty hoe mba atao maimaim-poana izany ny fa ny ohatra hoe ny zaka fampianarana sy ny zaka fahasalamana ohatra fa indray mantsy izany a iny izany zao a miankina amin'le fanjakana koa ny zavatra iny izany hoe fanjakana izany subventionne dikan'izay tsy le fotsiny zao ny saka jirama zao ohatra jirama ny ka amina centaine de milliard isam-bolana angamba izay a dariary ao an-tanatiny taona ny meny fanjakany nefa le jiro nefany a sady zarizary le izy mbola miakabidy a ary ny jirama mbola zo tonaka teo zao mbola manana trosa mille sa milliard dariary de very zany le izy hoe any hoe miakina amin'ny teokarena zany izy tena marina zay zany tena zavatra hoe teokarena zava-dehibe zay kory monsieur barsona tsy hoe kory hoe tena hoe manao anampiasa hoe dekorapiasa hoe tsy tokony ampakary zavatra io a tena rariny mihitsy le izy tokony ampakary ny zavatra io ary tsy neny fa tsy mipiasa rehetra ihany fa ny malagasy ray amanontolo mihitsy tya satria ambany fa efa mividy teneniko anao a tamin'ny taona aloha mivoasy roa arivo any e ny fanadiadiana zany nataony be teny niaraka tamin'ny staty a de eo amin'ny a 2 million zany a 300 000 teleety zany sro tapitrisa nisy amintsona hoe a famokarana maleo tena zany olona zany io a raha izy nao zany a na miaraka amin'olo mpiasaroana telo zany hoe anyany amin'ny 7 million any zany nisan'ny malagasy zany manao asa tena mivelona zany amin'nyasa tena zany le olona amzay taonazay de reny olona reny nefany a ambany de ambaniny azy ny fidiram-bolany a de raha ireny zany mbola hiatraky an'le fakarany vidim-piainana de ahoana zany efa rahandreny zavatra reny zavatra zay zany hoe tsika zany a hoe amin'ny malagasy tsika zany de tokony misy zany firaisankinana malagasy ay zany le izy zany zay marina zany fa hoe mpiasa de miaro anay zavatra zay fa tsika mpiasa ny manana havany any amin'ny sery reny malagasy namatsiry zany zavatra reny de tika hoe zany niakatra 30% nefany zareo zany rehefa avy eo nefany a vokatritsika nampiakatriana de niakatra ndreny le vidim-piainana de vory zareo rehefa avy eo anatin'ny zavatra zay zany a tokony misy zany fidirany kabobeny zany le izy akabobeny hoe ahoana zany no ataontsika malagasy tsy vaky volo tombontsoa satria raha ohatra mantsy io mantsy ohatrany hoe oarina ny tara tambola zay hoe nisy anina ho ny voaravy be dabe hoany zany a ny ampitarano de lakana vomanga de misy zany le bebe a nisokitsy koa hoany le vomanga anatin'le zay ohatrany zany a le vakana de farany a trobaka zany le lakana e tsy mihina de mainamaty ny farany zavatra zay satria teneko anareo a raha miakatra 30% zany io karama io a zany tenanareo fa afaka televolana anareo de eto ray hoe apakaro ndray io 30% io ay zavatra zavatra zay de tsika zany a apakatra an'le zany tsika zany a mandra-paoviany tsika zany apakatra ny zavatra zay noho zany a tonga zany zao ny fotoana tonga zany zao ny fotoana hoe ijerevana ny hoe tokony misy zany fiaramidikana mihitsy zany eo niveau an'ny hoe mpampiasa mpiasa sy ny herivelatra zany hoe ahoana anaovana ny teokarenatsika ity satria olona any io anaty teokarena mek ohatra anao tokatra ty ohatra tsika ve zao zany zao de mamitra etoko hoe zavatra ao zavatra nakory tenko anaoteo anakiroa tsika zay a enimpotona mahery nazy fahalevantena fa teneniko anareo anefa ka 7% atao malagasy ny ka mbola niveau primaire midiny ina zany natatatsikatena zany enimpolo taona inona nefa ohatrina ny vola lany a any ministeran' éducation nationale hoe anabiazana malagasy zany tsika zao mbola niveau primaire zany zao tsika zao enimpolo taona tsika zao a ny tsika any fambolena atsona tena zany hoe agriculture de subsistance zany hoe survie zany fiverimona fotsiny satria raha nomeny sivy zanareo ohatra hoe a $400 par anne zany hoe ny productivité zany vokatra batan'olona any ambanivohitra ary any ny tena ambony ny tahany fahantrano ina zany natao teto ndrany enimpolo taona mahery natanatin'ny telopolo taona natatin'ny roapolo taona ohatra nefany a afaka zay vana matsiko hoe ohatrina koa ny vilamihitra amzany ministeran' agriculture zany mirana tamin'izao tao zany amina miliarana zany noho zany a io zany tokotenena hoe tsika zany lasa hoe a lesitena olona zany lasa vahatsika iny zany tsika zany variana amin'ny hoe lesy tena olana fa le tena olana zany ary tena teo hoe ihina le fototrolana araka tena teo hoe malagasy a ilana vanony rehefa mba hoe mba misy manafatetantarany a fa rehefa vahiny de tena hoe mandehatra ny zavatra noho zany le tela olana zany jerevantsika satria tsika zany raha ohatra ka hoe tsika sa malagasy any amahanytsy tena olana de tsika ihany ny ady eto e tsika ihany ray nyvokatra le izy eto e tsika zany de ngataka vodoka rama foana zany isaka tona de zay foana efa zavatra tsisy fiovana raka tenena teo zavatra zay jirama le ora teneniko teo ary tsy koa tsy afaka tena hoe subvention foana zavatra rehefa zao misy zany aloha hoe ahoana natao tena afahana mampietsika an'le famokarana tena hoe hiakatra amokatra le mpiasa anatin'y zavatra ay amokatra le orasa na zavatra ay iny zany mety hoe ao amin'ny hoe dimy taona ny fianina na ny fotoana zavatra ay fa tsy maintsy jerevany zavatra zay
Miresaka amin'ny resaka indice moa ianao ny syndicat zany raha avy aty amin'ny fonctionnaire. Aty amin'ny fanjakana mihitsy. Dia efa nangataka foana izay hoe alignement na grille indiciaire. Izay efa lazava ny araka ny tenena hoe nisy ny assise nationale amin'ny fonctionnaire tamin'ny taona 2020 tamin'izany fotoana izany efa nazavaiko foana hoe ny ministre ny fonction publique tamin'izany efa nanaiky an'io fa ny fampiarana azy izany dia tamin'izany ministre ny finance hoe alao hiandry fitondram-panjakana tena mahefa satria mbola transition tamin'izany. Ny zavatra tsara homariana fotsiny angambany dia mametraka ao anatin'ilay izy no hoe zavatra tidiavin'ny fonctionnaire io. Alignement na grille indiciaire io. Resaka motsika any amin'ny resaka hoe indemnité sy ny sisa, zaza amiko kosa aloha dia mahita ny hoe misy be dia be ny zavatra tsy tovizana amin'ny fanatanterahana ny asa. Misy raisiko ohatra. Ary tsy hoe fiarovako ny mpitandro ny filaminana fa raha ny gendarme raha ny polisy raha reny détachement autonome de sécurité reny izay manao ny aintsy ho zavatra amin'ny fampandriam-pahalemana any amin'ny tany be dahalo iveriko kosa fa rariny sihitsiny izy a mahazo indemnité de risque ambonimbony kokoa fa toy izay ihany koa no hoe miaty amin'ny fampianarana izay za alohan'ny akarako aty mifampiresaka tamin'ireo namana ao amin'ny Saint-Pama manao ana marina moa zao ny tamin'ny toyan'ny hetsika nataontsika tamin'ny taona 2020 satria nampanentenana ianareo a hoe omena raha hetsy ariary ny zaraina telo ny fandoavana azy tamin'izany fotoana izany dia hoe 5 sy 2 alina aloha taona 2020 5 sy 2 alina taona 5 sy 2 arivo ary 5 alina taona 20 sy 2 arivo izany ny fanarahana tamin'izany fotoana izany dia ozy ry izy ireo mamaly hoe tsy mbola misy a izany zavatra izany eo moa izany a apetrako izay fa izay nampitaina tany fotsiny a famarinany a izaho tsy mpampianatra ka tsy fantako hoe ahoana ny fiche de paie andreo izany na ny avis de crédit andreo fa tiako tenena fotsiny par rapport amin'izay izany hoe indemnité de crée ireo no naolona antsika tsy olombe tsy tonga manam-pahaizana amin'ny manam-pahaizana raha tsy ireo atany atohatra avy any amin'ny farany ambanyireo tokony mendrika ho azy ny omena izay a zavatra tokony ampiakarana ny faripiainana ohatr'izay ihany koa ny fijetika fotsiny zao mantsy
nisy piasa panjakana sy miasa tena anakiray na hevitra ohatra izany mihitsy dia tsy hoe mamaly fa tena malahirana mantsy ao anatin'ilay izy dia mipiasa panjakana nanao an'ilay fianianana zay lonera zany ary ozy ilay privé rehefa niady hevitra atao amin'ny fianakaviana mihitsy ilay izy ary raisoko ilay izy hoe tena marina zany ady hevitra reto zany rehefa tena dinianao lalina hoe fa maninona marina moa mpitandro ny filaminana nomena andanite de risque ny dokotera tonga corona meo andamite zay fa tena grafy be ty corona ty dia ozy ilay privé hoe fa manino ilay izy ny nomena asan'ny lisange zany fa raha zaha mpamboly omby no nasena nitondra basy nanafika dia mila andamite de risque satria tsy asako ilay izy ohatraohatr'izay kokoa zaha mpanety volo no nasena niady amin'ny coronavirus nanampy ampitsabo a dia mila andamite de risque fa ilisange ny safidy an'ilay asa asan'ny lisany zay mihitsy n'ilay vocabulaire mba azahoan'ny président anazy a asanareo ilay izy ko maninonareo mbola mangataka andamite andamite décret fa maninonareo satria nareo nge ny safidy ho mpampianatra ohatraohatr'izay zany le ady hevitra amin'izay a zaho tsy manana olana amin'ny mpitsabo na ho an'ny mpampianatra na ho an'ny fa tiako ampidirana n'ilay fanazavany président mantsy mampatonga antsika hoe tena égalité ve ny ekite marina nyresantsika eto satria madagasikara dia mahantra dia mahantra loatra la toekarentsika dia rariny sihitsiny zany le olona eo amin'ilay toerana satria mety izy ianao amin'ny toerany no hoe marina nanao zay l'honneur izy mariny zany safidy antsaiko na asika le mariny zany satria nanao an'izay izy kanefa kosa mety asitsika amin'ilay toerana satria reny olona ireny ange jerevy tsara ny ampianatra zanaka ny akebiazan'ny olona nge miazakazaka mpianajanaka amin'ireny voloparitra daholy satria araka le teniny teo hoe tsy mitovy ny lentany fampianarana misy a ny mahatakatra mandefa ny zanany any amin'ny sekoly tsy miankina satria mba avoavo kokoa fa misy a ilay tena tsy mahatakatra le any amin'ny sekoly mpanjakana dia eo ana mamerina an'le izy hoe miverina amin'ilay ohatrany hoe mpampianatra sy le hoe mpiasa privé zany tsy ampy azy tsony le fidirambona satria le fitanga amin'ny vidim-piainana ngeza loatra izy any amin'ny tany lavitra andriana dia lasa sahirana satria na indamité de éloignement raha tsy misy izany zavatra izany zany tsy hitovy mihitsy amin'le hoe araka le tenentsika ny vidim-piainana ngeto Madagasikara isaky ny faritra tsy mitovy e raha mijery ianao any Fort Dauphin vidina ciment ohatra hafa tsy hitovy amin'ny eto Antananarivo ny vidina ciment dia ohatr'izay ihany koa ny vidina vary ohatr'izay daholo ny zavatra rehetrarehetra ka ahoana moa an'ny fonctionnaira izay any amin'ny tany lavitra andriny raisiko ohatra zay zavatra teneniko izay za tsy mitovy a ilay vidim-piainana any sy ny vidim-piainana eto dia lasa misy a tsy fitoviana fomba fitantanana an'la olona zany amin'ny akapobeny itsika ho a mbola veriko indray mandeha raha tiatsika zay le hoe mandro fahalemana raha tiatsika ny iverenana zany fandriam-pahalemana zany ny olana ara-tsosialy aloha no mila vahana ary ny olana ara-toekarena satria io daholo mahatonga ny dalo mirongatra be tsy fisiana asany mahatonga ny dalo mirongatra be io raha satro ny olona hiasa daholo dia mahita vola izy amelomany vady aman-janany fa noho ny tsy fisiana asa dia mamelom-bady aman-janaka izy a dia lasa manitatra ny saina hoe ijery mivady aman-janaka fotsiny matinaony eto avy e dia lasa izy manao dahalo lasa izy manafika aty amin'ny tanàn-dehibe noho izay zavatra izay lay a environnement ekônômika araka le nyteneniko teo no hoe ny zavatra takino zay no mety tsy hitovizako hevitra aminamana ato amin'ny humaniste ekôlôzika izy miteny an'le hoe fianarana maimaim-poana sy fitsaboana maimaim-poana za mbola miteny ngambany hoe mbola sarotra ary nyteneni'ny professeura teo mbola somary sarotra zay satria hiditra amina subvention ve atsika subvention zay a raha nijerevana ny tantarany subvention ny Air Madagasikara sy ny JIRAMA tena nandaniny fanjakana anisan'ny vola be indrindra nefa makaiza izy zao hitatsika tsara ngambany ny zavatra misy ary ao anatin'izany zavatra zany orinasa mpanjakana efa mitady ho faty koa zany Sofitrance izay a amin'izao fotoana izao a ediva mipiasa mafy satria efa nasoro efa tsy jereny Sofitrance tsony ny hôtel de terme efa tsy jereny Sofitrance tsony ny zam hôtel dia tsy misy afa-tsy ny resaka fanaovana servisy any amin'ny aéroport kanefa tsy tafiditra izy ao anatin'ny aéroport vaovao antsika izay efa andala mpahafatesana ihany koa zany raha tsy misy mesura zay horaisin'ny fanjakana manoloana an'izany nefa fantatritsika tsara zany hoe Sofitrance zany a raha ny fahalalako aloha
izay a beneficiaire foana izany ny resultat fa tsy nidira tsosa sy ny sisa satria mazava ho azy fa mahazo tombony izy amin'ny fanomezana sakafo dia iverenako amin'izay ara le zavatra nyteneniko teo ny hoe famoronana asa tsy misy afa-tsy izay ny vaholana eto Madagasikara ahoana ny fomba ahafahantsika miantso mpanambola na avy eto an-toerana na vahiny ahafahana mamokatra sy mamorona asa izay zavatra izay ny tena vaholana fa raha hijerintsika manko any amin'ilay resaka hoe hôpitaly mamaipoana dia mbola ozy aho hoe mbola sarotsarotra ihany satria ianao ne tsy voatery andeha hôpitaly fa raha ohatra fa fanafody sery ve ohatra dia andehananao hôpitaly fa tsy amin'ny farmasia ianao dia nefa ianao tsy maintsy hipehy vola ary izay ny zavatra tsy maintsy hojerevantsika ao anatin'ilay izy hoe mbola mamerina ao anatin'ny vaholana tsisy vaholana fa tsy izay hoe fiaraha-midinika ara-toekarena ny tokony atao tsy ara-politika fa ara-toekarena satria ny antony dia tsotra be ny hoe marary ny toekarena malagasy ary ny vaholana amin'izay dia tsy maintsy ny akteura rehetrarehetra ihany satria ao anatiny ao mety misy ady hevitra mety mafapana satria misy sektera be dia be mety voatotoana sy ny sisa sy ny sisa izay zavatra izay no antony hitenenana ny politika iny manaraka ihany satria mpanao politika ange mazava be lazaina fa miady dia rehefa ohatra ka tonga ny 2009 lazaina fa miady ny mpanao politika tonga dia fiaraha-mitantana dia ohatra ny nangingina teo ihany satria samy nahazo seza tao anatin'ny governemanta fa ilay olana fototry ny firenena tsy voava ilay resaka ara-toekarena izay zavatra izay izany no hiaviana ary amerenako foana mbola tsy sasatra miteny an'izay ny hoe izany mila fahana maika dia maika mihitsiny a mba hahafahantsika mijery izahay a mbola mamerina an'izay hoe fitakian'ny syndicat dia toananay foana izay hoe mangataka mitaky an'izay 300 izay fa kosany a misy an'izay mesure d'accompagnement izay hoe ilaina maika farak'izay maika no hahafahana mijery an'izay hoe ahoana ny anarenana ny toekarena fa itsika tsy za mbola miteny midona amin'ny poteau atsika raha mbola mikiry biby ny fanjakana amitan'ny teleferike kianja manara-penitra amin'izao fotoana izao a nefa n'ilay vahoaka ty efa mitrongo voaomana ny toekarentsika milatsaka dia mle milatsaka foana ny fahefa mividy milatsaka ny vidim-piainana midangana izany zavatra izany a tsy tafavoaka eto tsika raha mbola mikiry biby a andeha amin'izay lalana nytenenina teo izay ny fanjakana ianary président tritika kely ato amin'nyrandrana syndikaly a zay ny ny fanjakana fa ho an'ny sehatra tsy miankina anisan'ny ady hevitra izay ny fanaovan'ny filoa sy ireto karazana secteur privé maro ireto a ny amin'izay hoe tontolo ny fampiakarana ny karina amin'izay mety ny indisy ny grendisera ny tany amin'ny fanjakana fa aty amin'ny secteur privé dia tena adivotra be ilay atsotsika hoe charge patronal ary fantatritsika tsara fa raha ho an'ny knapsa manokana zany a dia efa misy texte izy io ary rehefa afile zany amin'ny knapsa ny ampiasa anankiray dia mazava ho azy tena mifolo isanjato ny mpampiasa raha isanjato ny an'ny mpiasa fa le patronat zany anisan'ny tena mamelona an'la mpiasa ao anatin'la izy a ohatra hoe ny congé de maternité zao ohatra ny toma azo dia misa lera zay a amava knapsa ny mpiasa to sarza teknika ho amin'ny fitsondrareo anazy ao anatin'la izy a fa ny mpampiasa zany misupporte aty amin'ny resaka maladie professionnelle accident de travail sy ny allocation familiale aty amin'la 13% zany fa ny fantaniako zany androany dia zao raha ohatra ka mangataka ianareo atao amin'ny syndicat aty amin'ny sehatra tsy miankina hiakatra ny karama dia rehefa miakatra ny karama dia ny manahirana amin'ny taxe-n'ny knapsa dia miakatra koa ilay sarza patronal ary amin'ny knapsa ria izay anisan'ny nampitaraina ihany koa any reto sehatra sy miakana rehefa nresaka tamin'ny filoha dia ny filoha moa anisany hoe asody io sarza patronal io ary no ahenantsika dia gaka nefa antsika androany hoe azo ny fanjakana tonga mikitika ny texte any amina resaka knapsa sahala amin'izany raha azo ny personne avy ato amin'ny sehatra tsy miankina valiana zay fantanin' zay ia ny anay zany raha ohatra ka tsika hiditra amin'izany resaka hoe tonga dia mahitsy amin'ny hoe anena sarza patronal zany zany any amin'ny resaka fehinara sosialy fotsiny ohatra dia ho anay zany hoe manaiky zany ny fanjakana hoe hanova ny mode de calcul rehetra
hoan'ny fehinara sosialy rehefa avy eo. Satria tsika amin'izao fotoana izao aza amin'io raisanjato telopolo telo amby folo isanjato io a ny fehinara sosialy ny mpiasa eto Madagasikara sia telo volana vao mandray fisotrondronono tangena mozimozina zareo ny sotroana fa tsy ronono. Izay zany tsara fantatsika tsara. Zay misy ka satria ka rehefa nifampiresaka tamin'ny ny zareo a mpanao kajikajy ao anatin'io resaka fiainara sosialy io mantsika dia hoe fa maninona ny an'ny fanjakana no raisiny isam-bolana dia satria efatra amby roapolo isanjato no makany amin'ny fisotrondrononiny zany hoe ny dimy isanjato alaina mpiasa sivy amby folo isanjato ny fanjakana dia raha te ho azo an'io ozinareo a izay ny fampitahorana ataon'ny ny any amin'ny mpanao kajikaja rehefa miteny zay hoe ataovy isam-bolana io a dia hoe tokony miakatra ozy izy ny anareo koa zany hoe le raha isanjato tokony lasa dimy isanjato lay treizy telo amby folo isanjato lasa sivy amby folo isanjato ao anatin'izay zany hoe za le fanenana zany a dia sarotra ho an'ny aty amin'ny sehatra sy miakina zany a ny hoe hisitraka n'ilay fehinara sosialy na ohatra ka hoaheny io aloha fa ho anay zany a ny tena zavatra tokony ho jerena ao anatin'ilay izy dia hoe isaorako ny zareo ato amin'ny manapahaizana teo sy ny ato amin'ny antoko politika aminatin'izay lefa nanazava le hoe misy andraikitra tokony atao iarahana mitolona ozy izy ho any amin'ny fototra lehibe ny tiako resahanao anatin'izay dia hoe misy tsika samy manany entité tsirairay avy a samy manany andraikitra hotaterahany ny mpiasa ao anatin'izay mampiasa azy zay a dia mamokatra izy dia manao ny fitakiana ho an'ny miasa amina orinasa dia mitako ho an'ny fisonotakaramany fa ny aty amin'ny manapahaizana ekonomika tokony manao an'izay ihany koa izy mamola vola ihany koa izy hoe zao ny tokony hitondrana ho an'ny fanasarana ny ekonomikany ekonomika eto Madagasikara dia mamola vola ihany koa izy a dia mitondra an'izany ho ao amin'ny fanjakana hafahatsika ohatr'izay ihany koa ny toko politika zany hoe misy misy andraikitra samy manana an'izay zany tsika tokony samy manao an'izay andraikitra ny tsirairay izay zany tsika hahafahana mahatonga mankany amin'ilay hoe ahoana no anenana n'io le resaka vidim-piainana ity satria zay moa zany fototra ao anatin'izay retretray ka ilazako amintsika hoe zany resaka hoe hita ao anatin'ny fanenana ny saza patronaly zany ho anay ohatran'ny hoe lasa mifanipaka amin'ny zavatra tokony ho eritreretina angamba izy raha izay no eritreretin'ny filoham-pirenena ao anatin'ilay izy a satria raha tena hijery ny mpiasa tsy ny mpiasa amin'izao rery any no atao hoe mpiasa fa ny mpiasa rehefa afaka tonga ny enimpolo taona dia mivadika ray aman-dreny mpisotroronona iny a jerena ihany koa iny zany zany hoe ao any ala izy tsy ny eto fotsiny jerena tsy leto ambany orony eto fotsiny ho jerena ao anatin'ilay izy fa jerena daholo zany a le lavalava zany hoe ny fijerinay aty amin'ny rano ny syndikaly azy a mitady anilika aty aminay sektera prive ny fanjakana ny tsy fahaizany mifehan'io le resaka fiakarany vidim-piainana io a dia andeha ahiliny aty aminay aty amin'ny sehatra tsy miakina ny fanjakana ny tena tokony manao an'izay hoe ahoana ny anaovany araky ny resahan'ny mpanao politika mifampiresaka any zareo ny amin'ny politika rehetra ahoana ny atao ampihanany ty ohatra zany koa ny manapahaizana amin'ny resaka ekonomia manao adihevitra ho an'izay fanenana ny vidim-piainana fa tsy ny mpiasa ndre tsy afaka manena ny vidim-piainana zany ny mpiasa tompoko dia mamokatra syndikany mpiasa zany hoe mitaky ny mpiasa ho an'ny fiakarana fa kosa manery ny mpiasa ny syndika amokatra tsy anao blakilaky zany eo amin'ny famokarana amin'ny sehatra misy azy izay ny tsara jerena tsara ao anatin'ilay izy a ary matoky zay fa ny fotoanandroany ity zany a zava-dehibe mihitsiny a ny fankahitana hoe tena eto ny manapaizana ary ekonomia ny antoko politika izay syndika ao anatin'izay hoe manapita amin'ny mpiasa rehetra amin'ny vahoaka rehetra eto amin'ny antany sy ny firenena zany hoe ny matsapa zany ny reantetretra hoe misy zavatra tsy milamina ho ao amin'ny fandrindrana hahafahana mifehy ny fiakaran'ny vidim-piainana eto Madagasikara ka mahatonga ny korotana ara-tsosialy miaraka manaiky daholo zany tsika rehetra amin'izao a dia tokony zany a ny fanjakana amin'izay fotoana izay a tsy hijery fotsiny hoe aa satria mitabataba ny patrona amin'ny fisondrotan'ny karama dia andao ndray ahena indray no sarza patronala tsy vahaolana manjary ohatra nefa nyliana fotsiny zany fa tokony manaiky zany ny fitondrana hoe andao jerevana reny ahoana ny fehezany inona daholy ny parametra rehetra
wan fanenana ny vidim-piainana miakatra be io a fa satria izay ny tokony hitany rehetra zao a misy manapaizana eto ara ekonomika misy manao politika zay mahafantatra an'izay daholo zany olona rehetra tokony miazakazaka makany zany a de izy feno zany a tsy zany hoe tsy mendrika ho an'ny fandraisana ijerevana ho an'ny mpiasa zany a tombontsoan'ny mpiasa sy ny hoavin'ny tontolo miasa zany hoe fanenana ny sarra patronal ho any amin'ny fiainana sosialy randrana syndikaly ve tao anatin'le négocie an'le na circule neuf ho araka nambarany reto patronany zay no mahasamihafa an'le zavatra nambarana e Sentsy mamasiny tsy anatiny izay dia izay mahatonga anay hoe ny sivisivisivy izany tsy fantatra hoe inona ny fanapaha-kevitra zareo fa ny anay eto anatin'ny analizy izay mahatonga anay mipenika hafa izany ny resandra sendika hafa nanareo CDM moa izany ny resaka tamin'ny plateforme anankiray hoa izay interlocuteur privilegie an'ny fanjakana misy teraniasa dia io foana anao ntsoina rehefa misy adhevitra ho ana fisondrotan-karama zay tsara fantatra ny rehetra hoe tsy mahasolo tena ny mpiasa eto Madagasikara setra tsy miakina ntsony izany ireny a fa tokony sokafana rehefa anao adhevitra ho amin'izay dia manana hevitra koa ny tiambadika ao anatin'izay rehetrehetra izay tsy ao anatiny tsy tao anatiny ireny zay izay mahatonga anay hoe ny anay tsy sivy fangisivy fa anay a le roa fangenina dolara isan'olo isan'andro a no takinay ao anatin'izay fa za mitodika ho antsika rehetrehetra zany e eto ane zany a mazava aloha zany hoe ilaina fisondrotan-karama zay efa nambarako teo hoe satria zay le miakatra le nitezy le sarza ny tsirairay fa ny fototra dia toanako aminareo iarahako hevitra aminareo rehetrehetra hoe tokony mandray andraikitra koa zany tsika tsirairay avy a ny antoko politika manao ny andraikiny ho an'izay a fandefasany mankany amin'ny fanjakana hoe e jerevy ty fa zao ny sosokevitra y ahoana ny anaovanario ohatr'izay koa ny zareo eny ary monsieur lasi mankatsiraka mba ti an-tany kely ny hevitsy professeura sy ny ato amin'ny humaniste ecologiste hoe manahoana misehitra tsy miakina ndray satria efa mba nyresantsika teo ny resaka ny sehitry ny fanjakana amin'ny tontolon'ny indisy a anisan'ny tena adihevitra be tamin'ny zomaty ny resaka hoe sarza patronaly ity manahoana ny mety ho fahitanareo zany an'izay mekanisma ao anatin'le izay satria le mpampiasa ihany koa somary fantatritsika ihany ny meto capacité ahafahany mampiatra an'izany zany ao anatin'le fanjakana asa iza no mahaly professeur izy ireo zany aloha voalohany aloha manoeny resaka teo anya hoe zay moa zany hoe manapaiza sy ny tarina ny asa ndrayny mpianatra mpikaroko dia mikaroko zay a dia mamoaka valipikaro sy ny tarina zavatra efa eto le misy tompay efany e fanjakana ny tompay efana ary anteneny teo misy 215 mpiasa mpanjakana misy mpanapaizana koa fa aoka zava ny resaka misy ao ka noho zany io zany resaka politika zany io a zay torana fanjakana anazy zavatra io ny asanay zany a dia mitovitovy amin'le ong any zany zay ohatra hoe mba miteny fotsiny zany misy an'izao misy an'izao araka teny gasiara teo zavatra ka tsy zay ny tsy tena mana amina fahefana hoe ampiatra ny hoe politika ary teko arena fa tsara fanjakana fa afaka koa zay manoro hevitra ary zay tsy hoe manidy varavarana akory fa afaka hoe atsony zay raha ilainy zavatra afaka miteny zavatra zay dia zavatra faharoa koa ny zavatra misy zany zany hoe aloha mahita zany mankabobeny a ivakazany misy firaisam-po tsara ihany hoe mpampiasa sy ny mpiasa aloha satria ary teneniko teo hoe covid-19 a na sasa ary mpiasa dia maso karama foana izy tamin'ireny misy fotoana ohatra hoe tsy tsy nisondrotra ny karama farany ambany fa zany hita orinasa maromaro nampiakatra karama valo isan-jato ohatran'izay zany zavatra zay misy koa latsina hoe comité d'entreprise moa zany mbola tsy tena betsaka zany misy an'izay aloha orinasa privé zany e fa na izana tsy zany a io zany noloha tokony mba atoromanareo akaiky zavatra io monsieur ny monsieur barsona hoe satria ma ao matsy zany no ahitana hoe firy ny vokatry tsika firy ny vokatry sambatan'olona dia ao tsika afaka miargumente hoe ampakaro zoary ny karamanay natiny fiara amin'ity zavatra zay fa arakaraka zay a misy koa lantsona hoe zany lehibe ity zany a zay anisan'ny hoe mampirisika amin'ny tsona hoe dialogue social azaha mahita zany amin'ny fanadinzina atao zany a miaraka amin'ny bd nahita hoe rahavitako hoe ohatra hoe metsara ihany zany le antsona hoe dialogue social zany a eo anatin'izay orinasa zavatra zay noho zany a efa manao ny asany zany amin'izao taona zao taona fokoa ty hoe tsetra tsy miakiny mezaki zany zavatra zay fa le fanjakana zany mila hoe manome tosiny anatin'ny zavatra zay resaka tsika hoe resaka le hoe sarza patronal ty sarza patronal hoe misakanapsa teo surface financiere zaho zany mitatrasy tena fa zaho tena hoe tsika zany tsy mamaha olana fa mamindra an'le olana fotsiny tsika satria zao ny atiny a zaho tena teny aminareo mihitsy a kinapsa zany ny eto amintsika tsytsokoy mandala olana arabola e ary tsy tokony hoe ikaikaika zany ny hoe olona misotronono any firena mandroso a ohatra hoe any japon ohatra na any eropa ohatra dia mety hoe manana olana ny azy ny kinapsiny satria nahoana ny azy zany a miantitra ny olona zany hoe mekely zany a ny olona micotise raha oarina zany am'le antitra satria ny antitra zany tsina ela velona zareo any tsinna aty amintsika zany a population jeune tsika mbola kelikely koa ntsika ny espérance de vie zany hoe tsika zany rehefa ohatra kretrety a
testela vela loatra ireo mofana fa kely le tetsa ny voka santika vetely de matin zavara ny zany be tobombe ny kanapsy io zany na ohatra tokony fandany anareo anatin'ny sensensy piasa manana sotena ireo anatin'ny fitivitarana ny kanapsy zany nareo zany manana dia aloha mijery mihitsy hoe ahoana marina moa zany ty volana ty kanapsy ity raha ohatra hoe tsy fady misy amintsika ohatra tsy manana sotra hoe falantana ireo afaka zonareo mihitsy mangataka hoe ho fany kely zay aminy hoe ahoana ny fombafomba nafanaovany ty volana kanapsy ity afaka mahay fahafalana zany a reny be ty ireny ohatra ary zay koa fa anapy anareo mizaza zay hoe ahoana manaovany zavatra ohatra zavatra zay ohatra fa za zany metrehetra hoe tsy maty antoko io kanapsy io ary tokony hoe tsara noho io zany a ny vola miditra amretirete ana fijeriko azy zany zavatra zay satria nahoana tsika ho a population jeune ary tsika mbola ambanina espérance de vie tsika zany atsika tsy manana olana ny any firenena mandrosa manana olana izy amitsotao zay noho zany zay mahatonga andre zany hoe itarina afaka manao placement etsy ero ny kanapsy atika mbola misy ino zany ino zany ny fomba vao hoe afahana manao zavatra zay ohatra ndaty zany zao ohatra hoe itarina ny taona maretirety satria nahoana tsy ampy le mbola mipotezy dika ny zavatra zay fa tsika tsy manana zay olana zay tsika noho zany tsika zany a la kanapsy io zany nresaka afakatsika zao ny teneniko anareo e raha ohatra nekka hoe zany teneniko anareo ohatra hoe aloha ohatra tsy atao hoe obligatoire la kanapsa ohatra fa aloha zany libara le sehatra io za miteny anareo fa mety tsy mahazo client tsony kanapsa mety olo kafa mahazo client satria tsara zany service atany zavatra zay noho zany a aza miteny hoe io zany a nareo mpiasa zany a atraveran'ny fiainasanakanany tokony miady mafy ny zo anatin'ny zavatra io a ary raha ohatra ka tsy ampitraikefa ho zany fahalalana ny kakampiasa ohatra ny zavatra ray a zotsika mihitsy mangataka hoe ho fany zay a ombany zavatra ity atany zavatra ray zany amiko zany aloha zany le hoe fahinana sara zany tsy any zany le izy fa io any drena zany zavatra hoe ao ary zany fa raha ohatra mitena zany mampiasa hoe ka zay ny raha voasondra ny karama dia misondra zany zavatra dia ontatoy fanjakana any hoe fanjakana zany zao karazany hoe izy ndray zany no subventionne an'le karamany mpiasany ny privé miakatra amin'izao taona zao dia raha zay zany zavatra mitranga zany a dia teneniko teo hoe le olana ho azy vova fa le olana mifidra toerana le olana ka tsika zany tsy hoe amidra toerana olona fa tsika ny tokony mamahany le olana any fotony zany tsika any fotony e zany zao zavatra zay ka io zany teneniko hoe tsika zany a tsy dia tena hoe fanafadiranovana loatra amin'ny resaka hanina betsaka ny zavatra atao anatin'le zavatra zay fa tsika zany no mila hoe miteny amin'ny tompahefana hoe a mba jereo akaiky ny zavatra zay satria za aloha mba hita hoe efa manao zay tsy tokony atao ny mpiasa mpampiasa koa manao zay tokony atao ny zavatra zay ka fanjakana zany tsisy andrasana manentana an'le izy manao ny zavatra fa miresaka kely an'izany professeur ary roty kely amin'ny atao amin'ny privé personne ary kotomanga tadidiko tsara mihitsiny a ny article 131 ny OIT a dia manodidina ny sivy ihany prestation afaka ataon'ny kanapsy ohatrany hoe malahelo ianao zany hoe maninona ny any ampitan-dranomasina ny vilany any ohatrany any france aolarena eo zany dia tena hoe misy an'ireny karazana indamité du chômage reny a ny kanapsa tokony ho afaka manao an'izay zany raha io le prestation kanapsy io a nareo ve tsy afaka mba miadi ny zavatra ohatra zany ohatra anaty fantatro anaty fonteny kely satria mahatsiaro an'le hoe tokony hiady maro nareo syndika amin'n'ity resaka fitantanana ny kanapsy ity a averiko any amin'ny natenaina ihany izy rehefa aveo fa tsy azaka malikely isorako professeur satria zay mihitsiny zany resanay atao amin'nyrahana ny syndikaly amin'le hoe nafenina foana zany a ny ny mpiasa miady raha moa filaza zany mpikambana amin'ny kanapsy io am'le hoe ho avy tsy hoely ohatra ny volan'ny kanapsa dia teo foana zany hoe natorona anao dodo mimité ny aderan rehetrehetra haika izany ry zareo ao mihinana ny mpitatana sy ny fanjakana ny tatana ny itrandraka ny hinana ny vola ny be antitra atao iny zany a ny olana amin'io zany fantatsika tsara fa ny lalàna le lalàna momba ny code de protection sociale any ny tena lasa hoe mamotika an'lay aderan e ary ny fanjakana rehetra zay nytonga teo a tsisy ny kitikitika an'io satria fantany ao le fihinanana ny tiraramangy tya dia hitatsika tsara amin'izay satria kely zany le homena n'le aderan pisotroroa indrindra indrindra dia be dabe ilay mireserve ao miasa amin'izay ny sainy mpitatona amin'ny kinapsa zany mahatonga an'io lasa amoromoronana fandaniana etseroa zany anatin' izy ka marina mihitsiny zay le hoe raha ny fiahina ara-tsosialy eto madagasikara ny antsika mbola telo fotsiny rahoarina amin'le folo zay voafaritry ny oet ao anatin'izay e ary ny antony finetsehany rehetra moa raha ny fijery azy zany amin'izao fotoana izao dia hoe natoritory manaiky mihitsy zay mpitarika syndika hoe natoritory isika rehetra tao anatin'io zavatra io a fa ny heritreritra hoe tena tsisy vola tokoa ao anatin'io kinapsy io angamo hay rehefa tena niditra tao anatin'izay le nikitrakirakira nanady ay tao anatiny eo tsika nahita hoe tena misy vola be ampiasainy etseroa indrindra moa tamin'iny le hoe nipoka hoe nalefa nampiasaina tany amin'ny ery australia ny vola amina million de dollara
nanai tany retreta nanaovana infrastruktura koa zany retreta zany a natonga nisy ary tsetsy mazo manao fa manao anao mitsy zany tsika amin'ny fotoana izao a anoan'ny fitakina retra ho an'ny fana izay ny mahatonga ny hoe enay androany a niavaka ny nasomarina mpiavaka kely tamin'ny le teny mamasina ny teny aminenay a nandrafitra ilay fitakina telo izay ho apetraka a eny anivony knapsa amin'io herinandro io le hoe asondrody zao de zao ny fisondrononononon'ny ray aman-dreny a mba sy ho tangena sony no sotrony a dia ny faharoa ome fisotrondronono a ireo ray aman-dreny izay ny rambosena fotsiny alefa tsara amin'ilay rambosoma zany tsara fantatry ny atsika retretra hoe rehefa misy ny rambosoma dia la ray isanjato ihany no averina aminao fa la telo ambin'ny folo isanjato ampiasainy ao knapy sao anaovana aleh hoe fond de solidarité ny filazany azy nefaka rehefa jerena lasa be dia be a no any amin'ny ampiasainy zareo any amin'ny zavatra fandanindanim-poana izay ny ilazana hoe tena ao anatiny mihitsiny ary hanao an'izay mihitsiny a izay no mahatonga ny rana syndikaly zany a nanao an'la fitoriana eny amin'ny pak sy ny bianco mikasitra an'la io fandanindanipona io a tsy mamelan' io mihitsy zany zay a fa ao anatiny a ny fitakina kitihana le hoe code de protection social rehefa voakitika io dia mazava loatra miova daholy a ny zavatra moa ny fiahina ara sosialy ho antsika rehetra ary matoky zay zay ny na gaganay tamin'ny ny fampiatsona ny ny sehatra tsy miakina iny raha mahatsikaritsytsika retretra fa natsora teny a ny asolotenany knapsa zay zany de metram-panontaniana ny retretra hoe inona fa maninona ny tsy mba miteny ny vaovao mikasika an'io ny fanjakana inona ny antony nampitsona azy tany manahoana ny fantatra tsara fa mamay be ny knapsa am'izao fotoana zao zany retra sao sady hoe sady hoe aa atao ndray ty fa ody ahena ndray ny charge patronal satria manahoanany ao aiaia izay no mahatonga antsika hoe mila maitro zany tsika mpiasa fa tena hiditra ao anatin'izay fitakiny zay tokoa zay nendrika tsika am'izao fotoana zao a zareo ihany ane zany namoaka an'le izy tao ny kobokobon'ny marina atao zany mpiasan'ny knapsa dia io fa nivoaka hoe be loatra ny vola lanilany foana tsy makany amin'ny adherant ny adherant fantatsika tsara rehefa mihoatra ny 700,000 ny adherant amin'io knapsa io a akoatran'izay le mbola etseo mbola eo zany le orinasa tsy mandrosaka an'la cotisation a zany hoe vola be zany tena miodiny io a dia ny fitondrana rehetra teo tao tena nitsetsiketsika an'la izy a so ihany zany am'izao a mifony syndicat mifony mpiasa manao an'izay le hoe atsarao io fiahina ara sosialy io a mankasitraka parsona arykotomaka meko fitenenana kely ngama ny ataon'ny ministre écologiste manoloana an'izay le hoe tontolo ny sehatra tsy miakana misandra patronaly zay a zay afahako ny mafo ny surface financiere ny matelasy financiere ny orinasa privé to amintsika ve avita an'izany sary zany hitantsika tsara nandritran'ny COVID-19 fa nikaikaika ny mpampiasa tena mikaikaika be satria hitantsika fa ferana ny fotoam-piasana tsy afaka na mamokatra dia indraindray ao amidy aiza moa le izyko ny frontière raha mikatona ny mpanjifa zany dia tena ny ena ny ena na consommation aza ny ena satria milarehetra amin'ny akapobeany rehefa amin'ny temps de crise ohatra zany a manao epargne de riz epargne io zany a tsy avoaka ny volany fa matahotra izy zao dia mbola misy risika be indray tonga eo manaraka ka ho aiza ny afarany ary nisy mihitsy ary moa ny katona antina tenena zany dia hoe zahay manokana aloha zany a tsy zany sarotra patrona lakitihana eny zany satria vaholana te tonga dia itsiko mihitsy hoe tandrametaka zany vaholana tandrametaka raha zany no andeha hokitihana sy andeha amahana ny olana ny fasahirana ny mpiasa malagasy a tsy mety zany ary tsy tena mamaha sy mamaly a lay etaetan'ny sa mpiasa laza ohatrany hoe kajikajy aritmetika un plus un sy deux plus deux fotsiny zany no atao a toka tsy tokony ohatra zany ngama ny fomba anaovana réflexion amin'ny fitantanana ny raharaha-pirenena misy zavatra tiako valiana kely ihany hoe antsona ny manam-pahaizana antsona ny anina raha tsy diso any nanao antso tamin'ny gazeta zareo ny antso servo a ataoko zany fefa misy servo anatin'ny fitantanana raha-mpanjakana fa tsy haiko hoe professeur ve namaly mety tsy namaly izy mato izy miaraka amintsika eto za sahiranao mampianatra zay le zay zavatra misy zany hoe efa misy manam-pahaizana zany amin'ny mpitantanany raharaha-mpanjakanao ary nanamafy misy ara moa
Aha, le forma de davanareo zany azo tsara le hoe miara-mivory, miara-mivory eo dia manapaka. Fa za miteny anareo a karazana concertation zay zay misy io tinteneny io fa io politika io gasikara. Ny politika no no mitarika an'io. Ny politika ny fitondrana amin'izao fotoana izao dia infrastruktura efa nazavainao teo ilay izy. Zay ny politika amin'ny fanjakana amin'izao fotoana izao. Mifantoka amin'ny infrastruktura raha mijery an'io mihitsy ianao dia tena marina ny tena fa infrastruktura daholo io. Dikan'izay na sektora BTP zany no tena misy production eto Madagasikara zany hoe miakatra izy. Ary sisy an'izay ny zavatra ilaina manodidina eo zany kankery, maçonnerie, électricien ireo zany a misy vokany io hitatsika izay fa gasy rehetra nge tsy zany e, tsy plomberie, tsy maçonnerie, tsy ingénieur BTP, tsy izay ilay izy. Ka na iadevitra ao amin'zareo anao a tsy haresy lahatra anazy ianao lany andro eto sika satria ny azony politika ny ho lany izy amin'ny 2023 mazavy zany. Dia mifandrebirebitsika ireo vao lasa ataony olona figurant fotsiny a dia lany andro iadevitra ao satria efa mazava amin'ny politikany. Ka izay no iantsokony syndicat mihitsy hoe manaovanareo politika satria izao ny antony. Ilay politika everinareo fa atao io a tsisy anao an'io eo, tsisy andrasanareo an'io io raha tsy ianareo no manana ilay fahefana. Mijery an'ilay loi sur la protection sociale ianao SG a, hoy izy ianao tsisy nanao mihitsy hoe tsisy nikitika satria tsy tombontsoa an'io. Ka izy ara miady an'ilay izy. Rehefa asianao politika tsika dia tsy ho député anaovany io lalàny io mihitsy fa ny député izay apitraka izay mpitondro eo a dia hiaro an'izay politika hita ny famety. Dikan'izay mila manao politika zany tsika. Ny teny io moa tsy hitovizako hevitra amin'ny namantsika tatsy hoe tsy atao akisaka amin'ny politika. Tsy mitovy hevitra amin'izany aho satria ny politika foana gasikara no mitarika an'io a. Na inona ho ataontsika adevitra eto a tsy hoe za mpanao politika dia arovako izay, tsy izay ny antony fa izay ilay vaaolana. Afaka tsy manao politika fa afaka zareo manao politika dia vahany izay olana izay tsy maninona. Fa za zao aloha eto androany no mipetraka eo amin'ny toeran'ny mpanao politika dia teneniko ilay izy lazaiko. Fa raha miteny an'izay koa zareo androany dia mitehaka anazy mihitsy aho satria izay ny vaaolana eto. Miresaka lalàna izany antsika tsy maintsy any amin'ny assemblée nationale anie izany politika izany gasikara. Tsy na iadevitra raha ekonomika adinindray atao anatin'ny ti mandrapahareviny ny andro ato atsika fa rehefa tsy ekeny ny parlement zany a tsy pahany loi de finance anao zay amaly n'ilay politika tianao atao a fa arotsaka androany ny loi de finance mivaly izy rahapitso a hoe tonga dia lanio io fidio io a tsisy dikan'izany gasikara. Ka zay nitenenako hoe politika ny resaka ary politika ny ano ahafahana mamahan'ilay olana. Tsy mandany fahaizan'ny teknisiana fa mipolitisiana tokony ho teknisiana fa ndraindray moa disontsika ilay izy hoe rehefa politisiana dia tokony olona manama vava sy olona amay mampiasona fotsiny fa rehefa politisiana afaka mianatra, afaka mandalina, afaka manao ekonomia, afaka manao asa sosialy, afaka manao an'izany mpanao politika fa tsy tokony hijanona fotsiny hoe politika dia teknisiana fotsiny fa be dia be mihitsy ny mpanao politika teknisiana ary afaka mamaly, afaka mamahanzany olana izany. Ka antso avy mihitsy ny anany ataoko oka izay syndicat oka izay ty hoe izay neutre izay tsy manao politika fa io nareo mijanona neutre foana fa tsy miva io e, tsy miva zany io lasola politika sosialy io. Ary manarak'izay nareo rehefa tsy manao politika mila mafy mihitsy antosy fantaiky tamin'ny fian'ny syndicat ny fanoviana tena afahany manao politika afaka manao politika izy arovan'ny constitution tsiny zany, arovan'ny constitution tsiny izy zany hoe ny firekevitra politika anao a na ny hevitra na olom-pirenena iny mantsy na syndicat ka syndicat nge olom-pirenena e syndicat olom-pirenena ary nanazava mihitsy teo namantsika hoe ny syndicat manerana izao tontolo izao a dia manao politika fa izahay no misafidy ho neutre. Ka nitsika an'izay zany a tsy ho vaovao a io olana io. Mifampisafosafo eto fotsiny tsika dia tsy tena ilay vaaolana no mivoaka eto fa araka ny nazavain'ny professeur atao hoe akisaka fotsiny ilay olona dia plasena izy fa ny olana eo ihany mitoetra lahandro lava eo. Mena valiteny atao fofoka mantsy satria zay eto amin'ny rahana syndikaly a zay zany tsy zay efa nisafidy an'ilay hoe manavontolona syndikaly ary miditra ao anatin'izany hoe asa syndikaly matianina ary zay zany tsy azo ampitahorona an'izany hoe tsy
hoe manao politika ny mpanao syndikat, izay eto amin'ny randra syndikaly dia manao politika. Izay aloha tsara fantatry ny ampijery rehetra, izay manao politika, manana politika mazava mihitsy izay a, ho anitondranay ny tolonanay izany a, ahafahanay miavance ilay izy satria efa roa amby enimpolo taona anay izao ny fahalevantenantsika e, mbola ohatr'izao ihany tsika ny fiainana ka izay izany tsy ato amin'ny randra syndikaly no mety tsy hitovizanay amin'ny rahalahy hevitra izay ao anatin'izay fa izay izany tsy azo ampitahorana an'izany ah reo mpanao politika dia tonga dia matahotra eo non izay manao politika manao leu politika izay ao anatin'ity tolonanay ity a fa ho an'ny resaka hoe ho an'ny politika politisianina mikajikajy any ambadika any izy iny anazy izay tsy any amin'izay izay fa renay ametrahanay tsara mihitsiny izany hoe ahoana ny anatsarana ny conditions ny de travail ary izany mahatonga anay mafy be mihitsiny izany eo amin'io resaka fiadirany ity resaka fiahina ara-tsosialy ity izay isaorako mihitsiny izany any tsika rehetra eo aminatin'ny hoe tsy toko tsy vahaolana izany ikitikitika fanenana ny resaka sarra patronaly izany satria rava io resaka fiahina ara-tsosialy ilazana amintsika izany hoe ary izay ny tsara mazava ho amin'ny androany ho an'ny randra syndikaly a so misy mieritreritra mantsy any ambadika any hoe aha reo ndeha manao politika tena manao politika mihitsiny a ny randra syndikaly ary mahitsy izay miresaka ao anatin'izay a fa mikirakira kosa nefa izay makany amin'ilay hoe ahoana ny atratrarana ny tanjony satria ienjana be ne izany hoe ikitika n'io resaka volomikinapisy io izay tsara fantatsika rehetrehetra izay fitondrana hatramin'izay ny tao daholo no naky e izany hoe efa tena tsy ikitika n'io izany mihitsy ny fanjakana raha sy manozongozona mafytsika randrana syndikaly ary ao anatin'izany stratégie rehetra izany a tsy maintsy misy stratégie politika izany izay izany tsara aloha mety hoe mahafalifaly ny zareo ato amin'ny humanista fa tsy maintsy izay mahatonga anay hoe manavao ny tolona syndikaly a tsy mijanona fotsiny eo amin'ilay ampitahorona dia avy eo atahotra e andao hijanona fa zay ny olovanao politika eo ny a izay tsy matahotra tenenina izany mihitsy randrana syndikaly manao politika mihitsy zay a fa ho an'izay rehetrehetrahy tsy hoe akory zay tady ny sezany ihany tsy ilainay ny sezanay ao amin'ny bronery efa midikodiny tsy sezany ilainay fa hoe ahoana ny fiahina ara-tsosialy ny mpiasa mpiambana amikinapisy ahoanany ny paika rehetra anatsarana ny condition sosialy ny mpiasa sy ny condition de travail eto Madagasikara izay ny politika izay arahanay ao anatin'ity atolona randrana syndikaly enary makasika misy lazay tena mifantoka be aloha tsika teo le karama fa voatsidika kely ihany la pouvoira d'asana lay fahefa mividy fa somary insisteko kely aminareo efatra amin'ny rahalahy ary raha miresaka an'izany atao hoe pouvoir d'asa zany tsika dia tsy maintsy andresahana aloha izay revenu le karama le salera zany io mazava ho a tsy maintsy andresantsika fa le fidiram-bola io zany le hoe fidiram-bola fa eo ihany ko lay tahiry tsy maintsy jenenakeo a satria maresaka pouvoir d'asa tsika dia misy ny niveau départ na ny tahiry zany a ho antsika eto Madagasikara zay mbola azo ivena fa tena sarotra ny anana ny malagasy an'izany tahiry zany na hoe ilay ambombava zany misy vazovazo zay moa nataona namana aza hoe raha manontany an'izany aminah ianao gasikara dia ny atao hoe eparina ny malagasy dia vese ozy izy a zany hoe avyatrany dia ary ialako tsino fa mety maintsy le fiteny fa mampieritreritra ilay izy ary malasa sainy zany zavatra zany a zay zany zavatra anankiray ary ny farany resaka matetika moa tsika miresaka an'io le credit sy ny afindramam-bola io a tsy maintsy resantsika ihany koa anatin'ilay tontolony ny pouvoir d'asana ny fahefa mividy a any amin'izay le hoe credit zay fa ao ihany koa moa zany misy tsika manana karazana structure de dépense ihany le malagasy ohatra hoe raha mba te hividy crampla dia ahena kely aloha ny loka fekipy kely tsika ozineny a dia azo andrefesana ihany koa ny pouvoir d'asa zany ao anatin'izany rehetrarehetra zany fa androanytsika misy mpampianatra-pikaroka eto misy mpanao politika eto misy syndika eto inona ny mba heverinareo ary fa ahafahana mamerina na mampiakatra na di kely aza anio a fahefa mividy io a meko fitenena aloha professeur dia avadikitsika ato dia makatsimakatsika daholo le zany hoe tena teo re maro ato loha zany le volaza teo reny a le hoe politika atao syny tariny fa naizanaty zany zany a atitiza koa zany manaramaso hoe ina moa zany le politika mpanjakana tsy de ratsy le moa anao fotodrafitrasa tsy de ratsy le izy fa ho anay zany de hoe tsika zany tokony meraka antsoina hoe infrastructure économique anao hoe fotodrafitrasa raha teokarena zany hoe fotodrafitrasa zany hiteraka fivoarany teokarena ohatra zah zao mahita anatin'le plan marshal ohatra tsy hoe kory manakina kory na ohatra zany fa ohatra hoe ambora lalana ozy izy a folo kilometre isaky ny distrika totalanzay zany 1919 zany a 1990 zany kilometre lay izy inona moa ny vokatra raha teokarena lalana pavé 10 kilometre anatin'ny chef de district
Tuzaino e malindra tonga de amboarina lalana deko tananarivo orana deko tuliara. Inona ny tonga de niteraka tokarena enjanabe iny e. Ny tsika ny lalana amin'ny roa tsinalana amboarina mitsitapitapy. Vity ty sibary amboarina ny potika ty. De rehefa ohatra zay izy a de miakatra foana ilay tsona hoe coût de transaction. De iny koa zany a mampiakatra an'ilay vidim-piainana iny satria tsy maintsy kajiny ilay mpamoaka anatin'ilay izy iny e, ny transport sy ny tariny. Satria miakatra ny kojakoja zany hoe lasa be dia be tobila sy mitariny zany zavatra izay. Zany a itsika zany mila mijery tsara hoe ahoana ny fahamana an'ilay politika zany anatin'ny zavatra izay. Faharoa an'izay a, ilay resaka hoe a teo mantsy hoe ny eritreritra zany anatin'ilay hoe zany hoe ampidinina sarotra patronala dia mba ampakarina ny karama. Zany hoe ilay vola hita fanjakana zany miena. Zay izy e, dia amin'izay fa hoe mitombo zany ny karama mpiasa. Zany hoe dia mitombo koa mazava ho azy zany ny mampiasa e. Zany hoe ny fanjakana zany lasa hoe voatery tsy maintsy mipiana zavatra izay, iny talentika teo hoe subvention zavatra izay. Ka rehefa zao ny fandehana zao a, fomba fanao mihitsy anie, azo atao ny mametraka politika e. Hoe a, fomba zany a, politika zany incitative izy ohatra hoe inona zany ny fomba ahafahantsika anentana an'ilay famokarana. Atsika atao ny manefa subvention e, atsika atao ny mampiana ny hetra e. Omena ny sehatra tsy miakina. Fa amin'izao kosa nefa zavatra misy a, anjara amin'ny fanjakana kosa nefa mametraka benchmark iny. Mitaky zany hoe ohatra hoe le benchmark iny ohatra hoe zany hoe any hoe misy karazana hoe contrat de performance zany e. Hoe satria tsy na le subvention ny volana fanjakana amin'ny privé ohatra e. Dia tsika zany mitady mitaky takalony a, ohatra hoe tsy maintsy miakatra 10% taona kosa ny production anao a. Satria mantsy zao raha tsisy zany le fanaramaso a, miditsana fosin'le mpandraraha le volana le menina iny. Ohatra zany ka tsisy fanaramaso le izy. Tsika zany tokony hevitra hoe rehefa mena subvention io a dia automatiquement miakatra azy produit tsy tompoko. Ary zay mampiavaka ny pays émergent ny Azia zany a, ny fanjakana manome tokoa aloha incitation fiscale ho rataontsika io e, ahina sarza patronale tsetratsetra, fa izy mitaky an'ilay sehatra tsy miakana hoe isataona reo a mampiakatra folosanjato ny production anareo. Misy karazana obligation de résultat. Zay ilay izy zay, zay ilay izy zavatra e. Ary hoe misy contrat zany tonyilay fanjakana sy ilay orinasa mihitsy atin'ilay izy. Nantsika mantsy tonga dia omena fotsinyilay izy, dia samy miala. Dia iny miditra anaty paosy iny e, satria zany lasa rente iny dikan'ny zavatra zay. Dia io zany tsika hoe ny fahefa mividy zany a, amin'izao tsika miteny zao zany dia zao. Ny zavatra misy eto Madagasikara anie, ny olana zany a dia nitolotra ny olana. Offre zany tao amin'ny kolisy zany, offre zany hoe le famokarana mihitsy zany ny olana eto amintsika. Araka teneniko teo hoe tsika efa enimpolo taona zay nahaleotena mbola subsistance ny fambolentsika. Zany hoe asa kely zany a mahavily tena iny fotsiny ilay izy. Fa tsy tena hoe manaraka zany tena hoe sehatra hoe ampitomboana ilay izy. Tsika efa enimpolo taona capital humainantsika n'ilay olona zany a 70% mbola ambany niveau primaire ilay izy. Izy zany ilay izy. Zany a resaka atao fanjakana zany dia zao. Tsika moa zany tsy hoe andeha hagnatry fotoana koa rahabe olona fa hoe misy ny sehatra e. Efa azo tonga dia efa hoe azo ampakarina ny vokatra ao e. Tsy tsika efa mbava hoe manana antsoina zany tsika hoe avantage competitif. Zany hoe tsika zany manana hoe fahaizamanao moka zavatra zay. Ohatra hoe azo atao ny ohatra hoe resaka hoe zaitra ohatra ny resaka zaitra ohatra. Tsika zone France any a. Eto amintsika any zone France no hoe efa roapolo taona mahery a mbola vazaha mbola vahiny mipetsaka ao e. Ny an'i Maurice any e, Bangladesh any e, dimy taona ihany izy ny hoe vahiny tao e. Fa zao izy a, izy menakaviny ao, izy ihany zone France ny ao. Dia tsika mbola vahiny mipetsaka anatin'ny zavatra izy iny ahoana. Tsika tsy manome sehatra anaty lena teo ilay sehatra ilay mpandraha malagasy hoe mba hiditra an'izay zavatra izay. Zany hoe mipetaka zany ilay sehatra any. Iny zany a, resaka zaitra tsy mila olona manana hoe diplôma ambony dia afaka manao zaitra io. Tsy mila formation hoe mataona an'io. Noho izany a, ny olona mahatra zany a, zaitsy ny anatra firy a, na ny vehivavy koa ary ohatra dia moramora ho azy mahatra an'io. Ary io nefany a, sehatra mandeha io. Satria zany a, araka ny fanadidy efa nataonay zany aloha zany amin'ny sehatry ny amin'ny fikarohana dia hoe malagasy zany isany manana fahaiza-manao manokana ombany zavatra io a, ary tsy mena mitatsika raha ohatra ka toanana. Fa la izy moa zany a, lalàna fotsiny navoaka fa le fanohanana zany a tsy dia misy la izy. Noho izany a, ny vazaha tonga ao, ny vazaha tonga ao a, tapitra le dimy taona amin'ny fiskaly iny a, dia hoe akatony ny orinasa, dovany fotsiny any le anarany dia mahazo foana izy. Tsika zany a, tsy mahandohetra zany a, mandra-paharaka zany le orinasa anatitany zavatra io. Zany zavatra zany mila raha maso zany zavatra zany. Noho izany a, tsika zany a, fadidiko azy zany a, fampakarana an'le fahefa mividy zany a, tsy akory fizarana vola eny amin'ny hoe amin'olona zany ny fahefa mividy. Fa hoe tsika zany tokony mijery aloha hoe ahoana no sehatra zany a, fa tsika zany a omokira bebe koa. Misy zany a, azo tonga totana de zao raha ny hoe resaka teneniko teo zany, ny hoe resaka zaitra hoy zany teo a, resaka hoe agribusiness a, ary tsika tao tsara zany tonga de zao a, resaka koa zany hoe tourisme koa ohatra satria atourisme interne tsika tsy mila vazava tsika samytsika fotsiny raha ohatra motor iny dia mandeha zavatra any. Azo atao zany zavatra any, sao de zao zany zavatra mety zavatra any. Dia avy eo a, mandeha ho azy zany sisa rehefa avy eo. Zay zany ny hoe hitako zany hoe tokony ataontsika anatin'ny lizy aloha amin'izao. Fa tsika mantsy zany zao a, zavatra hitako an'izao dia hoe ozy izy ny fitenenana, ozy izy zany zareo hoe
tout est prioritaire. Il faut tout est prioritaire. Rien n'est prioritaire en dikan zay. En dikan zay. Alors tika zany, gérer, mitantana ny tsonabe urgent foana. Sonre one, crise zany dakala mitantra de ahona amboarana indreo engana. Crise ny fonction ahona de tika zany gérer urgence foana sy narisonandro. Raha fonao gérer urgence zany, de zay ny urgence ny anaranoko. Mampiakatra tao direktera amin'ny banky sentrale daholo ny fihezana ny inflation, ny ankabeazan'ny firenena tandrefana rehetrarehetra, izay voakasiky ny adiny Ukraine sy Russie io. Ny zavatra tokony hodiniana zany hoe ohatrany ahoana ny mety ho impact an'izay zavatra izay raha eto Madagasikara no jerena. Faharoa, efa miresaka moa i professeur teo resaka solution, izaho zany mahita hoe inona ny zavatra tokony hotsoahana ho antsika malagasy amin'io gera an'i Ukraine sy Russie io. Tsika manana tany velatra be 592,000 km² Madagasikara. Raha ohatra ka jerevana ny velaratanin'ny Ukraine mbola kelikely noho tsika, nefa ny Ukraine fantatritsika tsara hoe amina production ana tournesol, blé, céréale tena azo lazaina fa anisan'ny dimy voalohany angamba eto tany raha ohatra ka ireo resaka ireo. Inona moa zany no tsy hafahana raha iverenana ilay zavatra resahana teo ny hoe ny fanjakana malagasy amin'ny alalana resaka subvention ny mpamboly, dia jerevana hoe ahoana ny fomba ametrahana an'izay. Mazava ho azy fa rehefa ohatra ka hoe manana an'izay mamboly tournesol izay tsika, mety afaka ho azy koa mametraka usine mamokatra menaka tournesol izay afaka mety mamokatra ny vokatra eto toerana aloha manena ny vidiny ary afaka manondrana ihany koa anankiray izay. Faharoa, miresaka amin'ny resaka hoe vidim-piainana amin'izay zany no jerevantsika. Raha aloha zany taux de pression fiscale araka ilay tenenina hoe mbola ambany Madagasikara, tsika zao manana urgence ao anatin'ilay izy hoe ny vidim-piainana tena mampimenimenina ny isa-tokantrano. Izany hoe raha ohatra ka jerevana zany solution anankiray mety hoe ahena aloha ny TVA, mety hoe mbola zany mbola diniana tsara daholo, ny vary aloha tsisy TVA fa hoe ny menaka, ny savony izany misy TVA daholo zany zavatra zany. Dia inona ny compensena an'izay mba tsy ho latsaka be ilay fidiraketra? Izany koa tokony hodiniana eto Madagasikara amin'izay no hoe ny ankabeazan'ny mpanankarena nge raha mijerintsika 4-4 BDP mandeha eto Madagasikara. Satria inona ny antony? Ny olona manambola tsy dia tia loatra mirisika amin'ny hoe andeha hampiasa vola arisika zany, fa alohany mividy 4-4 izy, manamboatra villa izy a, so dia tokony eritreretina amin'ny fametrahana impôt sur les fortunes na sur les grandes fortunes. Satria indraindray ny sasany alohany mampatory vola fotsiny any amin'ny banky, ny taux de rentabilité interne ny mety raha any amin'ny orinasa mety kelikely, any amin'ny banky izy tsisy risika mihitsy ny taux de rentabilité. Compte bloqué no ataony mety maha plus de 10% ny azony, so dia mba tsara tokony jerena izay zavatra izay mba hahafahana mi-inciter ny mpanambola mba hanao investissement araka ilay nitenenina resahana teo ny hoe mba mampidiny izy zany jerevana zany ny mpanambola eto toerana, omena faveur izy amin'ny resaka incitation fiscale sy ny zavatra rehetrarehetra. Ary mbola iverenako amin'izay ilay niteneniko teo hoe zany nefa hoa mila mesure raisina amin'ny resaka hoe tantandalàna lavitry ny kolikoly mandry fahalemana raha ohatra ka eritreritra hampiasa vola eto Madagasikara ihany ny olona zany. Zany zavatra izany zany azo jerena tsara ihany hoe manahoana, inona ny tokony atao manoloana an'izay. Faharoa, resaka solika. Itsika moa zany nametraka ny resaka hoe SPM io amin'ny resaka raisina daholo hoe mivary dia tonga dia centralisé ao, dia izy olona maka dia ao no mividy dia mivarotra mitsinjary, dia ohatra izay koa ny ciment. Fa inona ny tsy azotsika atao maninona raha ohatra ka ny SPM manafatra ny solika tsy avela manafatra ny Total sy ny Galana sy ny Sovena sy ny Shell,
dia ao izany izy a no mividy amin'izay amin'ny fanjakana dia izy manao distribution any sisa izany amin'ny resaka coût de distribution mety mahasamihafa ny vidina solika rehefa avy eo izany zavatra izany ny antony mahatonga anay izany mametraka an'ilay hoe be dia be ny zavatra ara-toekarena afaka hifampiresahana amin'ny manam-pahaizana mba hahafahana mijery hoe aiza daholo miporte an'ity raha ity ny politika ray ekonomika ho raisintsika raha ity dia atraisy ity hifampidiniana mpandrarazany zavatra izany ary izay ny hiverenako amin'ilay hoe ilaina za manokatra hadihevitra eto izany hoe dinio daholo ny zavatra rehetrarehetra hatramin'io resaka jirama io mety ho voavalin'izay zavatra resahako izay a satria aza dinontsika fa ny jirama dia mividy amin'ireo kompanie petrolier ireo dia mety be dia be ny zavatra vovao anatin'izay zavatra maninona vita amin'ny fanjakana no mividy vary manakana ny mpandraraha rehetrarehetra tsy hanao an'ilay vary a fa tsy maintsy mividy eo amin'ny spm mba hifihezana azy fa maninona raha ohatra ka carburant izay a mba ataon'ny fanjakana koa izay atsipoka izay hevitra izay mba ho an'ny malagasy rehetrarehetra ho fantatrintsika amin'izay fotoana izay a tsy mipetraka tsony ny hoe ahoana moa izany ny fer ahoana ny fanamboaran-dalana sy ny sisa fa efa nysokafa amin'ny fanjakana ny spm dia ataovy amin'ny zavatra rehetrarehetra izay tokony ilan'ny malagasy azy fa tsy hoe rehefa vahiny izay ny ala iverenako teo foana hoe satria ny tombontsoan'ilay vahiny tsy azo kitikitihana mihitsy dia tsy sa ny fanjakana miditra ao anatin'ilay izy so dia adisoana politika goavana izay zavatra izay ararota kely ao anatiny satria anomboka hitondra vahaolana amintsika rehefa avy eo a satria misy fiatraikany kely ihany mantsy ilay resaka inflation na ilay fiakara amin'ny vidim-piainana anisan'ny vahaolana no entin'ny ministera ny varotra ity ilay karazana plafonnement du prix ity a teraka divitra be ho an'ny mpahitokareny moa dia mametraka mihitsy n'ilay ataontsika hoe anti ekonomika satria tsika moa efa nysafidy an'ilay liberalisme ekonomika ka tsy tokony hidiran'ny fanjakana angamba ndra ny fiverako azy zay tontolo ny mividiny entan'izay a araka ny nambaran'ny humaniste ekolozika teo fa nyteny mihitsy satria misy lege o anatin'io vaholana io a dia misy avantage ihany ko a manoloana an'ilay izy tiako tenenina hoe androany ve tsika tokony hiakatra na hiroso makany amin'izany atao hoe liberalisme mametraka ny atao hoe vérité de prix zany professeur antsika rehetra satria io zao io mahazo an'ny soloka io nge tena tsy manana soa zany le mpanjifa fa tena gaga ianao ary mety hifanarahana mihitsy n'ilay izy a fa dia mitovy ihany nge ny vidin'ny solika eny amin'ny souvenat sy ny eny amin'ny sel sy ny eny amin'ny totale fa tsy ny solika ihany fa io indray ny opérateur ekonomika zao a ny amin'ny resaka telma airtel sy ny orange dia mitovitovy ihany daholo izy zavatra atao mba tsy ilazantsika hoe misy monopôla misaritsary nankolaka makany amin'izany atao hoe vérité de prix zany mety azo eritseretina ve zany a mba hifehezantsika nyity ilay resaka tontolo ny inflation a eo ihany ko ny resaka plafonnement de prix a eto madagasikara ity daholy ny zavatra mila jerentsika aloha zany efa nyresahako misy tany fanamboana hoe ny fanafaratsika entana be loatra no mahatonga ny fiakarany vidim-piainana eto amintsika ary ny zavatra tokony ataontsika malagasy zany a dia tsy vaholana safosafoana no ataontsika fa tena tokony vaholana mafimafy kokoa le vaholona mafimafy resahako eto ohatra hoe ny tantarany sinoa zao a ny sinoa dia tena ny afy tsy ny tsara zany mihitsy ny production sinoa a hitantsika tsara angamba ny fivoaran'ny zavatra vita sinoa tadidi tsara fa nisy fiatsarany ny zavatra natao satria nanana karazana ohatrany hoe patriotisme na nationalisme ekonomika izy tena nanjifa ny zavatra vita tao atoerana izy ka iny fanjifana iny zany no natonga ny toekaren'izy ireo a nyatsara ary nahatonga ny fomba famokaran'izy ireo ny tsara satria le vola ampiasainy zany a mijanonao aminazy fa tsy avy atrany dia makany amin'ny olo-kafa ny eto madagasikara mantsy zany atsika raha mividy zavatra zao ianao tonga dia mividy zavatra amin'ny karana ianao a ny karana zany tonga dia manao placement amin'ny volany a any amin'ny mampety anazy ohatr'izay koa mividy zavatra any amin'ny sinoa ianao dikan'izay zany a tsy mijanona eto aminao zany ny volanao fa alefany any aminazy dia io tsika sahirana zany tsika amin'ny fiara-piainany fisahirantsika satria misolotra ilay fiainana eo ihany koa zany dia ny zavatra anentarantsika zany dia zao hoe andao a jifaina ny vita malagasy na mety manahoana ny kalitaony mety ho ratsy izy mety tsy dia mbola mahafa-po izy fa
andao tsy fainga andao hajantsika ny fanafarana entana hitraitra tsy mahafapo ohatra manafatra V8 fontsika manafatra ny CDSB manafatra zavatra tena hoe hitraitra lisy tena hiankina ny fianantsika amin'ny andavanandro ohatra ny tenitsika teza izy teo mahazo vola ihany koa nge le mpandrara malagasy fa hividanany zavatra mankany ivelany lafo vidy ihany le izy dia lasa kontsy Zay, lasa konti zero ihany tsika menakavy rehefa aveo a tsika ihany miara fesina eto ka isan'ny vahaolana anankiray rosonay zany faharoa mba hahafahantsika mife mihitsy satria nanazava mihitsy na matetiky tsy mitovy ny vidim-piainana eto Madagasikara hafa izy any Fort Dauphin hafa izy any Deco hafa izy eto Antananarivo ny antony dia satria betsaka be le demande eto Antananarivo dia any akely ny demande dia misondrotra ho azy zany vidin'ilay zavatra satria miahakeo ianao a raha mivarotra siman ianao eto tany lifisainy Fort Dauphin na ohatra amin'ny faritra hafa elabe ny siman anao voalafo satria ny tranon'olona any a trano hazo a atrano tolona dikan'izay zany a tsy andeha io ampiakarin'olona ho azy ny vidiny satria ely io voalafiny a mivolany mitokona fotsiny eo fa nyvahonana rosonay a humaniste ecologiste ary efa dradradrany resanay foana dia tsy mety decentralisation ultra centraliste tsika mantsy zany hoe ny zavatra rehetrarehetra zay atao a dia eto Antananarivo avokoa ka rehefa eto Antananarivo ny zavatra rehetrarehetra tsy mahazo ninona mihitsy zany a ny any amin'ny faritra ka rehefa vitatsika ny mametraka rafitra mazava ho amin'ny isam-paritra dia mazava ho azy zany fa misitony tokony politika tokony atao zany dia ny fisotomana ny olona hiasa sy ampiasa vola amin'ireo faritra samihafa ireo satria mivangongy eto Antananarivo raha ny statistika hitako farany zao dia 41% PIB eto Madagasikara dia vokariny Antananarivo fotsiny hitatsika amin'izany zany fa tsy manana tsy avantageux mihitsy zany mipetraka any amin'ny faritra hafa satria tsisy ninona dia ho hitanao loatra any dia mazava ho azy a tsy makany ianao fa miezaka foana ato Antananarivo eto Antananarivo eto Antananarivo dia eo zany tsika no anentanana hoe ary zay io sahatra aloha ny anaovan'izao fanjakany zao zao satria na ny gouverneura ny azy a 2 milliards fotsiny nomeny azy a fa vola anaovana zaridaina eto Antananarivo a no mifandanja amin'izany hitatsika amin'izany zany fa tena ilay fitsinjarana ny kapitaly eto Madagasikara zany dia tena tsy mitovy mihitsy ary tena marefo be zany ny any amin'ny faritra dia nefany a zay politika zay nefany lasa miaha mamparefo any koa nantananarivo manokana satria hitatsika zao fa tsy voaroaka ny fako a mitombo ny insécurité eto Antananarivo a lasa manahirana ny fomba fitantanana ny tanàna satria tena tomefy a fefika sahirana Antananarivo dia raha tiatsika zany a ova zay olan'izay a andao aloha tsy vavangonga eto fotsiny io fahefana rehetrarehetra io azo atao tsara mihitsy zao ohatra aripo anatin'ny politika anay zany hoe afindra miala Antananarivo a ireo ministera ireo azo atao zany satria ny ministera zany isan'ny lakle point clé zany ny ministera ahafahanao a manajary a tanàna anankiray zany hoe rehefa betsaka zany ny rehefa mipetraka tsara zany strukturampanjakana any amin'ny faritra satria mpiasampanjakana moa zany isan'ny atao hoe isan'ny manana sécurité d'emploi tsara indrindra eto Madagasikara satria na misy crise na misy greve na misy inona dia izy mandray karama foana ka mpiasampanjakana zany no hitatsika hoe hitanay a fa azo afaka mitse déplacé kokoa raha ohatra anao nouvelle ville zao tsika dia mazava ho azy fa ho tarakeo nouvelle ville tsika satria olona mahatra ve no ndeha ho tatelitsika any olona tsy manana asa ve fa rehefa rafim-panjakana zao no akizantsika sy afindantsika amin'ireny toeranyireny a dia io manana dinamika tsy mitovy kokoa amin'ny prive na olontsotra zany a dia zay zany ny vaholana rosanay Gasikara zay zany tsy te hifantoka fotsiny amin'ilay hoe vaholana aritmetika fotsiny fa tena structure ary sistema politika mihitsy io a fa tsy vaholana fotsiny tia dia afindra miakyty fa tena ilay sistema ilay Madagasikara ray manontolo mihitsy zany a tsy maintsy mila jerentsika sy mila resantsika rehefa hamahan'izay a resaka inflation zay tsika ianao professeur ohatra n'ilay sarakely mantsy ianao teo taditiko a dia rarotika kely efa mamaraparantsika io milohan'ny itondranareo vaholana tsirairay avy mihitsiny a efa miresaka vaholana ihany mantsy ny aty amin'ny humaniste ecologiste le hoe resaka hetra nyresahanao teo ny taorinany reny resaka krizy sanitaire reny nisy ny
redressement fiscal izay nataon'ny fanjakana ary tena taraina ny sehatra tsy miakana indrindra indrindra ireo orinasa izay tena hoe tany amin'ny corona somary nahemitra kely fa tonga dia nisy redressement fiscal aingana be nataon'ny fanjakana hoe afaka manazava kely amin'ny resaka resety resetitsika avy eo fa ti an-tany fotsiny aho hoe mety vaholana mety azon'ny fanjakana ataovy ny resaka allègement fiscal hoan'ireo le orinasa ireo amin'izao fotoana izao satria io zany lasa taxe fiscal zany miainga ao anatin'le izy a ho avy mantsy zao ny ataontsika hoe session budgétaire hiditra amin'ny budget rectificatif ny loi de finances amin'ity volana me zay hitsaka isahantsika ity fa ny mety ho contrepartie fotsiny aloha zany lasa sarza lasa sarza fiscal ny fanjakana aloha izy mety ena zany resety ny fanjakana raha ohatra ka manao an'izay allègement zay sa azo atao ve zay sa tsy azo atao zay ngamba tiako anontaniana ao anatin'le izy inona tianao ohatra hoe ariary ampitombona ray tapitrisa ve sa ariary filoampitombona zato tena any de zao aleony hoe mampihina an'le hetra nefa be dabe ny olona mandohetra e tozay abakarinao ilay izy a dia avao le olona manao évasion fiscal bisabisa anatin'ny zavatra zay za aloha zany voalohany aloha ny le hoe le hetra hoe tatsy hoe ampitombona ny poste la forte intara ny azy zany tsy de tena hoe d'accord ohatra amin'le zara miakatrakatra io a hoe na hoe famorona hita be dabe fa zavatra ataony de zao e le olana rehefa hitany fa hoe misery ty ka hoe profitable azahoany tombony le zavatra dia mampiasa vola izy fa za zany mitretra hoe rehefa infanjakana zany mamitraka an'izay tontolo zay tontolo fandarana zay a isarika ny olona mpiasa vola da mpiasa vola ny olona le fa raha ohatra izy atotoanao impôt izy a izy ny mahita hevitra foany nareo ve zao dia mitretra hoe ny olona manambola be mandoa hevitra tena mandoa hevitra lanina za tsy mihina am'zavatra be dabe foana zany fomba fahana manana lehetra dia faharoan'izay a le resaka retenenao teo hoe misy plafonnement le prix zanao teo io moa zany tsika zao azo hoarany olona ohatra hoe marary mafy zany tsika ohatra ohatra antsika hoe midtôpitaly ohatra hoe appendicite ohatra di marary be zany le appendicite ohatra dia misy koa zany fanana fo ty mai dotera hoe antidouleur dia tsy aninao le marary iny zany le hoe plafonnement de prix fa zay koa tsy manala an'le appendicite ary anao tsy afaka nome antidouleura mandrakzay any hoe tsy maintsy atao zany le fandidinana tiana na tsy tiana zany a azo atao zany manao plafonnement de prix fa hoe aizanray ary zany le opération ataonao e fa tsika ne tsy mahita tamin'izao opération e fa tsika zany zao a mihinana foana antidouleur tsaky jany fa le hoe aiza zany le opérationiny tsy misy zavatra zay ka iny zany notoka siny zavatra ray siny zavatra ray le tenaiko teo hoe tsy olana mihitsy manome allègement fiscal zany profitable mihitsy zany ho an'ny économie ho an'ny firenena zavatra zay mampitombo volam-panjakany zavatra zany faraka teneniko teo iny hoe asio contrat ho aly izy le allègement amenao an'le olona zany a takio any ny performance hoe tsy maintsy zao fiakarany vokatra tsy maintsy mirecrute mpiasa ohatra an'izao anao crezo anao atao zavatra zay dia amin'izay tsinona miakatra ho azy any rehefa vaovao ny fidiram-bolan'le olona e miakatra ho azy koa vaovao fidiram-bolany fanjakana anatin'ny zavatra zay fa tsika zany rehefa manao an'le allègement fiscal tsika ketrana trano ny betsaka dia namanamana ny mena anatin'ny zavatra zay fa ataovy mazava ny resaka fa hoe rehefa misy ohatra hoe tia ny exonération fiscal menanao dia ametraka tsika critère de performance amin'le sehatra iny ataovy transparence zany mangarary za zavatra any io le zavatra io fa zany nataon'olona nataon'reo pays émergent reo zany reo zany tsy mermergent fotsiny am'izao zany reo fa misy zavatra nataony zany reo émergence ne tsy hoe zavatra hoe manjelanjelatra akory fa io zany politika pirenena mazava zany mipetraka ohatra zavatra zay ka ozany hoe tsika zany a za moa zany tsy de tena hoe mitsaka politika loatra hoe anatin'ny zavatra zay fa mety misy mampirina zavatra tenenzareo ny zareo koa misfampirina zavatra zay fa za zany resaka teknika fotsiny zavatra zay hoe za moa zany amin'ny lakabeny zany za zany ohatra hoe tendance libérale zany tena marina hoe vérité de prix satria anao tsy afaka mihitsy anao subvention efa fanaefa kosany a io zany le hoe mesure d'accompagnement zavatra zay hoe azonao firana ny vidinjavatra anatin'ny fotoana fo e fa anao fa zany amizay vaefa manana stratégie de riposte hoe zao natao krefa avy eo fa tsika efa ny amin'ny kapobeny a retegna teo tsika misere urgence fa tsika tsy manana le hoe oana nafahany zavatra ty hoe tena manao zavatra zay atsika zany a misy zany le zaka hoe antidouleur zany takana telena teo hoe ena sarge patronal fa iza raha stratégie tena izy avy mahomby hoe afatsika zany a mampakatra an'le karaha maraky ny tokony ho izy a faraka ny tokarina ohatra zay koa zaka fahefahamvidy zavatra zay noho zany a asito aloha zany a tsy tena mbola hitako mazava azy o zany reto zany tena hoe politika mpanjakana zany a hoentina an'izay hoe ny crise zany ane a ny crise zany a na hoe cyclone zany a cyclone misy fona isy ataony crise zany a mahazo an'izao tolo zao zavatra zany fa manina ary misy firenena mba afaka miarina manintsika tsy afaka miarina anatin'ny zavatra zay jereovava tsara zany ny politique de riposte ny olona anatin'le crise fa tena enjana be ny azy a fa ny antsika zany a raha ko teneniko teo hoe le fanjakana zany a rehefa ohatra tsy amivola izy de raha ko teneny teo hoe
tsika izany ohatra ny tsisy an'ilay hoe te ombirinny hoe atao zay apodapoda zany zany fa tsika izany tena de tena tery omby tsy fantatro anarana hoe andro iny io fa tonga zany diritina le ronono anatin'ilay izy rehefa ranony tsisy tsony efa rano io e zay ny olona anatin'ny zavatra hoe rehefa tsisy zavatra io zany de zay ny zavatra mihitsy hoe rehefa tsy afaka soa zany le oratsa hoe andohetra satria araka tena teo hoe mimena ny mimena hoe tany anakarena miakatra ambany io ny midika hoe tsy misy zany le famokarana dikan'izay de hoana moa zany ianao no akahetra betabe anatin'ilay izy raha ohatra kosa ka hoe 7% donc économique 8% rarinareo rakitra betabe fa raha ambany kosa izy a aloha aloha le olona aloha atosika aloha amokatra izy miakatra nyvokatra hoe akahetra amizay rehefa avy eo inasy efa nitondra vaholana izy mbolalaza efa namey kely ihany koa esova mety ampiana kely a alefatsika aloha basona sa nareo elyka mety foana daoatra efa misy anatin'ilay vaholana tsika io matsy misy satria lina be mihitsy a zany anatin'ny fanazavanatsika rehetrehetra de ohatrany maheno an'ilay izy a ohatrany hoe ny atiany sentra tsy miakina foana fa ohatrany voavela ohatrany zay hoe ahera lafampakarina ny hetra atao vokitoika foana zany atiany sentra tsy miakina e manaiky zay hoe ny atiany sentra tsy miakina no fanononanasa créateur de richesse alors qu'on met couché les hier jour on fait tenir la différence c'est que personne n'arrive à vivre et votre vie c'est que d'abord ni ça va changer ça que tu manques ça ni tout vient à mon lieu tenir ni professeur à toi ouais mais na rispo ni panjara bah afin mamoukat zay zavatra izany a dia antony anankiray izay nitenenako hoe tokony ampidinina aloha ny TVA zay zavatra izay zany alatsaka io zany moa araka le niteneniko teo hoe mila fifampiresahana tsara io mba ahafahany fa ny anankiray kosa satria le impôt sur les fortunes nge le volan'le olona nge tsy ahodiny hoe mba hanatsarana an'le toekareny fa ho anazy manokana ividianany 44 amina miliara dia zay zavatra izay tokony jeren'ny fanjakana satria lafobe lafobe izy 44 misy 500 million 300 million fa zany zavatra izany a mba ahafahana manery ankolaka an'ilay le olona manam-bola zany a mba ahafahany manodina ny volany raha ohatra ka hoe apresiana izy a mba ampiasa vola amina productifa kokoa zany a mba amokatra orinasa mba hiantso-piasa sy ny sisa zany ao anatin'ny zay ny hoe ahena ny TVA mazoto kokoa izy zany a mamokatra zany ao anatin'ilay izy satria efa mba miena aloha zay a taxe zay a amin'iny a sur la valeur ajoutée iny eto ambanimasoko eto manko zany ny recette fiscale intérieur maromaro izy ato a impôt sur les revenus IR IRSA IRCM impôt sur les IPVI a IS, droit d'enregistrement, impôt sur les marchés publics, taxe sur la valeur ajoutée, droit d'assise, assurance, autre droit du timbre. Ramni ou structure na impôt yuzan, zerevatsika, ni TVA luzan, gezanjinj. Manarakazia, ni IR, manaraka ni IR, ni IRSA, aurina nyan, droit d'assise. Ka, zay ny antony itenenako zany hoe tokony mba jerevatsika tsara zay zavatra zay ny hoe raha ohatra ka mamorona an'izay tsika amin'izay mba mpanambola zany a au lieu de hoe ndeha hividy 44 satria tadivo nge manafatra tômôbila reo nge firy miditra emport ao isam-bolana efa mahatsatra jerevintsika tsara ny any amin'ny centre d'immatriculation fa vetivety de lany ny zavatra iny midika zany fa ny devizitsika de ny tômôbila farana be dia be na vaovao na occasion dia anisan'ny tena consommateur na devise be ny resaka tômôbila fotsiny ka za zany mahita hoe mba hifrenena an'izay zavatra izay dia tsara na soany droit d'assise ampiakarina amin'ny resaka tômôbila eo ihany koa ny hoe arakaraky la tômôbila indray raha ohatra izy ka somary lafolafo kokoa manam-bola zany la olona matoa hividianana azy a donc manam-bola zany la olona ipehenan'izay a impôt zay raha ohatra ka zay a no ananovana azy le izy zany a amin'izay fotoana izay mba misy ho an'ny fanjakana ary nefa koa mba frenage n'le hoe andeha anafatra tômôbila satria za manam-bola zay zavatra izay zany no amin'ny anankiray indray nefany a ahenantsika jerevana ny impôt zay zavatra afaka ahena amin'n'io structurena impôt io zany
mba hafana miensite an'le olona manambola hoe ampiasa vola zaza zany raha ohatra ka matory eo amin'ny banky fotsiny volako dia inona itenenantsika hoe impôt sur les fortunes tokony tifirina an'izay koa izy a ny tômôbila ananany a ny vila be dia be ananany ireny olona ireny be dia be any hoe misy mpanambola eto manana vila efa misy 70 50 20 fa impôt sur IRCM fotsiny alohany sy ity PVI ity ao anatin'le izy dia izany zavatra izany zany mila jerevantsika ao anatiny a mba hahafahantsika amin'ireo relancer an'ilay a toekarena izay a efa hitantsika ao anatiny amin'ny anankiray a mba hahafahantsika ihany koa satria rehefa hitany raha ohatra ka hoe mampidinytsika ny TVA dia efa mba hitany izay eny amin'ny vidin-javatra miresaka moa ianao amin'le hoe mesure ny raisin'ny ministère ny commerce hoe plafonena ny vidiny za zany amin'izao mesure ataontsika hoe maimaika ihany moa zany satria mety hoe mamaaolana vetivety fotsiny izay zavatra izay fa tsy mamaaolana maharitra fa vo may ary hiteraka olana fa rehefa miditra amin'izay ihany ny ministère dia za dia miantso mihitsy ministère hoe jerevo le mpanambola le tena ngeza be mpanafatra amin'ny sambo fa matetika nge le eny amin'ny anosibe ny jerevany en le eny amin'ny nosibe nefa mbola maka amin'le mpanafatra amin'ny sambo fa le eny anosibe ireny marina hoe grossiste izy fa mbola maka amin'le le tena mpanambola be izay tsy teneniko hoe olo vahiny zany e ao anatin'le izy dia le vahiny nefa ndraindray tsy kitihana fa safosafoana sy arorovana zay foana nge le antony mitenenako teo ny hoe misy zavatra be dia be mila fahasahina ara-pôlitika raisiny eto amin'ny tany sy ny firenena mba hahafahan'ny ambany lanitra sy ny vahoaka malagasy mba misitraka satria ny antony a dia itsika malagasy zany no tena vomafy indrindra eto amin'ny tanytsika fa ny vahiny no miadana satria araka le nytenenina teo hoe mandeha ny manafatretana izy dia ohatrany izy milamina tsy tratrany ny ino ity ny contrôle fiscal contrôle fiscal moa zany misy foany ireny e amin'ny anina fa hoe ny redressement fiscal zay no hafa contrôle fiscal lozika be manao an'izay ny impôt satria ny antony indraindray hafa ny déclaren'ny mpanafatra any amin'ny douane rehefa mideklare ny efa izy aty amin'ny impôt hafa dia iny zany no hahafahana hoe mba mampifanitsy ny zavatra tena réellement tena nataony a dia misy an'izay zavatra izay dia mety possible atratran'izay resaka contrôle fiscal izay ohatr'izay ihany koa ny hoe hafa ny vola miditra any amin'ny banky fa hafa ny déclareny ary dia anjarany eo amin'ny impôt no mijery an'izay hoe ahoana ny jerevana an'le izy izay zavatra izay zany no tiana mariana ao anatin'le izy hoe tsara kokoa mba atao mitovy daholo ny traitement ny opérateur ekonomika rehetrarehetra ny mpandraharaha eto Madagasikara fa tsy asiana hoe tia tatahorana kokoa satria mety akaikikaiky ny enjana ohatra dia rehetra ihany ny volosany eto izay zavatra izay zany tsy dia mety loatra raha ohatra tsika ka hiezaka hoe anarina n'la firenena manoloana an'izay a zavatra izay koa fitenena amin'izay a ny mato barsona raha kotomango ialako tsino fa ovatana nyfandaratsika lanyny pilanao teo a ka tsy hitako hoe taiza hoaiza la izy ny tapaka tsy ny tany atokantrano la izy fa raha sitrako azonao averina ialako tsino indrindra tompoko somary anapaka kely ny fitena manapateny mantsy manapaka aina efa solontsika amin'ny pilina dia afaka manoy anao tompoko ihany zaho any mikasika an'la resaka maheny ny hevitritsika rehetrehetra eo a dia mifatoka betsaka mihitsiny zany ato anatiny ety aty amin'ny sehatra tsy miakina indrindraindrindra raha mitanisa moa camarade erjoir teo hoe karazana hetra betabetabetabetabe zahay zany a tsy de hoe contre na poro amin'la resaka le hoe hetra io zany hoaty amin'ny sehatra tsy miakina fa za mahita hoe nay ato amin'ny rana syndicale indrindraindrindra moa zany eo anatin'izay le mijery hoe tsy tenenina mihitsiny a ny fandaniny ny fanjakana atao anatiny ity zavatra ity zay zany tsy mba tenenina mihitsiny isaky no miresaka zany ny mpatokarena na ny mpanao politika ary moa zao tsy mba nanonona mihitsy ny akoriny hoe be dabe any ny dépense ministère atsika raika firiboroapolo eka hita tikotenina asika ny be dabe zany a ny eo moa isaorako ny camarade tato milaza hoe misy directeur anankiray amina milliard ny gazoalany ao anatin'ny ray vola zavatra ohatra zany tokony ho te ertona tokony ho tenenina zany reny hoe
ny atonga ny hoeta takitakina retretra io amenona ny reny zany aloha raha fijerina ary tatao sehatra tsy miakina zany hoe raha ohatra ka tena mifehikibo tsara ihany koa ny fanjakana ao anatin'ireny depense reny a fa ny vola io lehetra efa alohanay amin'izao fotoana zao zay tsy misymiakina mazava loatra tokony hiakatra automatika zany a ny fahefamividy satria maninona mamorona asa manosika afaka manao subvention amin'izay hofanofanosehana sehatra tsy miakina ny fanjakana na tsy fa subvention mivatana aza fanapiana am'le hoe mahoana ny facilitation a fanamiany resaka karan ho any ahafahany mpandraraha malagasy indrina le madinika sy talasalany a maka ny hoe manao an'ny findramam-bola ao amin'ny resaka investimentra an'izany any hoe sahirana mihitsy raha olona anankiray mba te indram-bola any amin'ny banky eto Madagasikara e tena sahirana zany hoe raha hoe ahodina limitena ny vola azo dia manjary tsy tonga ao anatin'ilay tena tetikasa ho ataon'ilay olona anankiray zay no toko tenenina hoe eo tokoa zay le resaka hoe akarina namorona ia karazana hetra be dabe moa kamarada ataoka ikitako a dia ozako ny anao forononareo daholy azy io hetra rehetrehetra io ka mbola ohatra zao ihany zany ny mpitatana zay mitodika aminareo mpanao politika satria metimety zay ka mana tonga anareo mpanao politika sy nanonona an'izy io a rehefa tonga eo anareo a dia mety ho gardenareo ihany io fandaniana be dabe miopapana hoe ao anatin'ny fetifety isaky ny mandeha depense rehetrehetra zany be loatra depense ataona ny mpitantana mpitondra mpiasa mpanjakana tsy hoe any amin'ny resaka teknika fa any amin'ny resaka mpitantana manao mandanidany foana zany be loatra dia zay no mahatonga an'ilay hoe lany a lay vola dia terenena iaty amin'ny sehatra tsy miakina andohetra foana andohetra foana ao anatin'izay fa raha hoe tena makany amin'ny tena ilaina azy ho an'ny fampandrosoana ny ekonomia zany ny hetra alohana aty amin'ny sehatra tsy miakina maso za matoky fa tena mandeha ny fa fihazonotany ekonomiatsika fa tsy hoe lasa ohatra ny tenenin'ny kamarady atamy hoe na hividy tômôbila aza dia lasa ho kritike ny rehetra ny tômôbila sehatra tsy miakina andeha mividy tômôbila zany mety tsisy dikany zany a raha ohatra ka tena hoe takina daholy ny orinasa sehatra tsy miakina rehetra mandohetra daholy zay tsara ety sehatra tsy miankina fa ny olona rehetrarehetra misy mpiasa fanjakanao misy rehetrarehetra eny efa ny amo sehatra tsy miakina resana dia mandoha daholy zay kosa aloha a terena daholy ny sehatra tsy miakina rehetra mandohetra manaraka daholo araka ny teninao teo hoe manaraka mitovy ny traitement ho any rehetra fa kosa etsekilany a aleo kosa azava hoe rehefa mandoha enay dia mba tokony ho ampiasai ny fanjakana makany amin'ny hoe ahoana ny ampandrosoana ny ekonomia fa sy andoa zay a dia andoavana gazoala ny directera amina miliard ary andoavana délegationna firopolo ndray miaraka amin'ny président mandeha manao mission a lany any amin'izany ndray ny vola hetra kely izay any ny litenena amin'izy e zay ny tena itodiako aminareo mpanao politika mihitsy ary tokony zany ny tena hiazakazahnareo hoe aa aenao ny fandaniana na ny ministera be dabe oary afaka atao rombifolo anyo hoe dia mahavita e manabe fandaniana fotsiny fa no teknisiana natao be dabe itany teneko anao hoe makany any mijery any ety amin'ny sehatra tsy miakina tokony atosika mihitsiny ampiana ny sehatra tsy miakina akadrena ho ao amin'izay hoe fahafahan'ny sambobola mampitombo ny orinasa keliny fa tsy janona eo aminatiny hoe anao orinasa anankiray izy ary arifolo ny ilain'ny hoampandrosoanany orinasany rehefa tonga any amin'ny banky ny mindrana ary arienina ny oekeniny banky misy tsy mahazo mihitsy anao anatin'izay rehetrehetra zay ny ilazana hoe ankosy e nisy marina mba manaiky zay efa ny sehatra tsy miakina no hiaterana ho an'ny fampandrosoana fa misy andraikitra angeza be ihany ho anareo ao amin'ny fanjakanao a tokony ahena ny depensenareo a fa tsy ataonareo ohatra n'izao zany ny ohatra n'le ataotsika ohatra ny amin'ny resaka knaps io e averitro kely ny knaps a satria zay atao amin'ny randrany syndrikaly a masika mihitsy ho an'ny fanarahana an'izy io hoe mandeha ao anatin'izay ataonareo kely ny fanaovana ny mena ny adherant nefa kay ny mpitantana 25 million dariary ny karamana tale jeneraly hitanareo zavatra ohatra zany zany ny fanjakana manaiky an'izany mahatonga an'izany tanteraka e ilazana zany ho antsika rehetrehetra hoe aa na eo ara zay le hoe fifehezana zay tokony atao hohaniny aty amin'ny sehatra tsy miakina amina hetra sy ny fanaraha-maso azy anaraka tsara tsika mba hamerina ny volany eto Madagasikara tsy andany devise voana amin'ny zavatra rehetrehetra fa tokony ho jerena kosa ny fandaniana an'ilay izy a tsolanindrinna foana fa alefa mankany amin'ny fampandrona amin'izay a samy manana andraikitra daholo zany manana andraikitra ny secteur privé
Wamzaya, andraikitra sahaza azy, fa manandraiky ho fampidirana amina ny hetra sy ny vola rehetra, fa manandraikitra koa ny fanjakana mba hitsitsy ny vola iny, ho ampiasaina any amin'ny tena ilain'ny vahoaka, ara-ekonomika sy ny ara-sosialy, fa tsy hoe lalinaniana anaovana fetsetsero, misy hoe risery ho entina daholo zao fianakaviana rehetrehetra zao, feno fitondrana rehetra teto ohatr'izay daholy, fa tsy ny amin'izao fotsiny. Ohatra ary mety izay no mahatonga anareo mpanao politika, le antoko politika tsy miteny an'izy io mihitsy ny angamba. Ianary, ianary. Maro aloha izy teny an'izay, maro an'izay. Maro an'izay izy ao anatiny. Tena na mahafa kely fotsiny satria tsy maintsy maro an'izay. Somatsy izy hoe, le malagasy izany fonany andoha hetra. Faly hoe atao inona le hetra, izay mahatonga azy misalasala. Tsy hitan'ny malagasy izany. Tsy hitan'ny hetra kely izy. Ohatra raiky ity toro tsara sehatra informel va, nanaovana fanadihadiana tamin'ny taona roa amby folo sy roa arivo. Le sehatra zao kay tsy ambanivohitra fa le tamin'ny ville mandoa hetra eo amin'ny efapolo tapitrisa dolara isan-taona. Izay zany sehatra lohan'ireo amin'ilay abatsena ankesin-tarina zany, abatsena amin'ny akatoka ankesin-tarina. Dia manontany zareo hoe nareo ve mbola vonona andoa hetra ireo? Tozy zareo hoe afaka mandoa avoroeny zay ozy izy raha ohatra zay resy lahatra fa ny vola rehetra ilainareo eto dia anamboarana ohatra hoe toeram-pivoahana ho anahy, anamboarana antsena isan-tarina zavatra iray. Noho izany le malagasy zany vonana andoa hetra e. Fa le hoe le hetra ka ampiasaina amin'inona, mahaina izy hoe skandale na tsy skandale na roa dia kivy izy amin'le resaka hetranao ny zavatra zay. Noho izany tsika efa ny fanjakana izany tokony mba hetraetra, tokony mba hoe mandika lalina zavatra hoe io malagasy hoentiny io ane ka vonana andoha hetra e, mana sivisma ana io e, zany zavatra zany e. Jeo ary zany hoe sehatra informel zany le olona faramahatra mahavita mandoha an'izany izy ary vona izy io izy doublé an'ilay izy. Fa io izay zavatra zany avantage zany zay, potentiel zany zay tokony exploité fanjakana zavatra zay. De marina nyteny teo hoe tokony misy zany ny antsoina hoe rationalisation de dépense publique. Zany hoe ahoana zany ho mandalina an'le volam-panjakana araka ny tokony izy tokoa satria be dia be marina ny skandale anatin'ny zavatra hoe ary lesa zany anisany hoe sehatra raha izany zay anatin'ilay izy e. Fa araka teneniko teo iny hoe le hetra any tsy hoe akory hoe alainalaina fotsiny tsy mitanjony zany amin'ny ekonomia tsy hoe andeha nagnano rehetra e. Instrument de politique économique io. Any fitaovana io zany anitanana ny famokarana sy patronina atokariana. Raha ohatra zany le fitaovana zany tsy mampisondra izy fa mampihinana izy alovana kely le fitaovana e. Izany le izy. Ianatra. Nandidiko tamiko tamin'ny resekonda koa la camarade Gasiara tamin'ny fihetsiky ny 73 député tadidiko tsara mihitsiny nanteny fitakiana hoe mihoatra ny sivanjato ny directeura ao ministère en finance. Hitanao zavatra ohatr'izany le fantanontaniana peta be ohatr'izany mahatonga na tiako mampatsiaha kely aho zany hoe tamin'izany nisy fitakiana syndikaly nisy hetsika be de hoe be loatra ny directeur amin'ny ministère en finance io tamin'izany asa moa ny ena ve izy ao amin'izao fotoana izao miara-mahay mijerytsika rehetrehetra. Sempito afaka mamaly any ny hoe nanahoana zay isan'ny directeur zay mahatonga ny zavatra nataony raha ny fahalalako azy aloha tonga dia valianao mahitsy ve tsy aka mazava ho azy nge ny ao amin'ny trésor zao dia misy ny TG moa izany ireny trésorier général mbola tsy rahana directeur ireny fa ny aty amin'ny impôny misy ny DRI ireny ihany misy directeur zany akoatra ny DG ao amin'ny finance raha tsy diso eo amin'ny folo raha tsy diso dia ny directeur zany satria naty amin'ny miena fa le olana taloha nge le tamin'izany fotoana izany takintsika tamin'ny fotoanandrony ireny dia le fantôme zany hoe efa tsy eo amin'ilay toerana tsony zalany fa mbola misy mandray an'ilay avantage ihany izay le mahatonga an'ilay voankajy ao anatin'ilay hoe be dia be le directeur ao anatiny. Mankasiraka ndray mbavakely fotsiny amarana vao vitany ianao segondra mety ihany namako teo somary tandro minitra ka omeko fitenena ray avy matsy mandrayteko amarana sao dia afaka ampidirina amin'izay sa ve tena tsy tafiditra amin'izay mihitsy ezaka le zavatra nyteneny namana barsona teo ny soratra mitoetra sary mitoetra anao conférence de presse zay ary aminay imorala mihitsy ny ndrama commune urbaine Antananarivo onze miliara tamin'ny knapsa teneninay zany toerinay zany imorala satria ny commune dia manam-bola nefany any amin'ny knapsa izy mindram-bola io mbola resaka hafa amin'izay le resaka knapsa rehefa aveo mbola zavatra lava be le knapsa rehefa aveo satria misy zavatra be dia be ao. Ny faharoa izahay programme anasanay ao amin'ny raha afaka mijery ny site web ianao www.hmata.com dia misoratra ao mihitsy zany
Rehefa izay no mitondra firenena dia foananay ny fifidianana tomobila. Foananay ny fifidianana tomobila. Fa aminay izany a ny farafabetsany tokony avadika farafabetsany no avadika indemnité izany io a mba tokony hitovy ny olona efa tsy hoe directeur no na DG a dia tsy maintsy tena mahatrehitrehibe ianao a satria izay le fifihezana ny raharaha-panjakana tokony rationnel tokoa ny dépense publika satria tena miopapana loatra nyfandanipona izay misy ny elazana azy a satria teneno tsara reo miova ny DG miova ny tômôbila miova ministra miova ny tômôbila miova feno mihitsy ny garage administrativa tsy amboarina akory potika fotsiny ao ary tsisy anamboatra n'io raha teo satria izay tonga ti anana vaovao zay isaky ny ambaratongany zany zava-draha zany tsy maintsy fehezina zany ary marina hoe iza koa moa mpandohetra azotandohetra ntsony a raha mbola zany foana no mitranga dia manarak'izayny koa namana barsona camarade barsona zahay dia mariana fa fotikevitra mihitsy ny anay manisy teknologista sia ideologia no hitatondanany politika zahay dia mirona makany amin'ny sosial demokrasia ary aminay zany a dia ny zavatra tahaka an'izany a sy zavatra toy izany a dia mila ahitsy sarina eto amin'ny fitantanana ny raharaham-pirenena satria raha izao foana no mitranga raha izao foana ny zavatra ho atao eto amin'ity firenena ity a tsy ho tafavoaka zany tsika fa hitahaky fisondrotan-karama foana nareo a hitahaky ny mangarara foana nareo a hitahaky foana nareo hoe onty karamanay ity tsy mety misondrotra hiteny koa ny any ankeliny hoe sarza patronala kitihana sisisisisa satria zay zany la zavatra iaina sy zavatra misy eto dia maranako ny teniko gasikara tsy tia mirosaka amin'ny politika sika malagasy satria nafantoka ao andohantsika fa ny politika dia ratsy ny politika dia neverina fa zava-pady mihitsy na maloto aza ntiana itenenina dia zao hoe na teknisiana ianao na magistra ianao a na syndikalista ianao na ekonomista ianao a politika zany na journaliste ianao a ny politika zany gasikara no hibaiko andreo rehetrarehetrareo a afahantsika mamahan'le olana enatra efa mifolorana mahery be tsika zao efa adiny roa efa adiny telo latsaka kely tsy maintsy faranantsika nyfandarana marina fa mbola ti hiresaka nareo a fa voafihitra amin'ny fotoanatsika ao anatin'izany rehetrarehetra zany a mino fa mbola isy ny fotoana iverenantsika fa ny andro any aloha tena ankasitraninareo a nalaiky nasainy ny fandarana manokana teto amin'ny real tv madagasikara tamin'n'ity alina itya sady mamarana zany manao veloma isika asisitsika tatsy amin'ny barsona izy dia asisitsika kely indray zany a ato amin'ny humaniste ekolozika andrimatoa natenaina raha kotondrina mankasitraka anao indrindra tompoka sotra na madagasikara tamin'ny fanasana dia mankasitraka nreto namana afaka ny ady hevitra teto a ary mankasitraka iny koa nareo mpijery a tany antokantrano tany a naharitranay a hatramin'izao alinay izao mankasitraka indrindra isaorantsika manokana ihany koa professeur ahery ramiarchan zay pahitokarina safidiko manokana satria mpampianatra pokaro ka eny akatso eny ianao a everina fa tena zava-dehibe ny tondrana famakafokana ary mampirisika atsika manam-pahaizana mba andray anjara amin'ny raharaham-pirenena fa tsy angina fotsiny a mba tsy ilazana ombonimbeny fa misy ny atao hoe di misy ao collectif ny manam-pahaizana isaora aminareo manam-pahaizana tony manaiky asain'ny fandarana sala amin'ntony a mankasiraky professeur ia misaora betsaka paska misaotra namana koa ny adhevitra mahafinatra ny adhevitra satria nafahatsika zany fakalala tsara sy misy koa moa zany vaovao zay tsy fantatray hoe fa misy koa ny aminareo any a dia tsy moa zany hoe iara-malala zany hoe fahefa mividy zany dia ny malagasy rehetra ny voan'la izy ary rarony tokoa zany raha ohatra ka ny malagasy zany a mba mangataka koa hoe mba afakarina fahefa mividy dia hoe anisan'ny fanafahamvidyo zany le hoe ampitombona ny karama nefa moa zany tsipiako teo hoe a aryetina mazo atsika ho a misy fanafody anakiroa zany la izy tokony atao eo zany le hoe anti douleur dia eo zany lena hoe fandidina ndao anatin'la izy fa tsika zany tsy tokony olona fotsiny afarivariana amin'le hoe antidolera fotsiny tsika satria angataka le fao zany tsika dia ohatrany hoe olona droge zany tsika nefa rana tany zavatra zay fa takitsika zany hoe amin'ny fanjakana hoe ataovy la fandidiana anatin'la izy le fandidiana moa zany tenenotsika hoe mifototr' olana zany a dia le hoe any amin'le hoe fitopanana kapobe mihitsy zany voloaza teo reo ohatra hoe le fipainanany volam-panjakana fananipona volanjanjakana fa fazava-dehibe teo koa ny le hoe atao mihitsy e apetraka tsara mihitsy ny hoe inona ny fomba anohanantsika ny mpandraraha mba atonga anzareo zany hoe ampiasa vola amin'ny famokarana fa tsy hoe kory hoe andeha andanindany volana miteraka azy zavatra zay koa zay hoe ti zany hoe olana raha teko reny izy ity ary iarahana misy andray a ary ny hoe démission collective manam-pahaizana moa zany a tsy démission démission nangamba eo monsieur gasikara aloha fa zavatra misy zany dia hoe samy manana ny asana zany misy zany hoe mpanoro hevitra
Saya mau sana pada terakhir. Kalau yang bawa rayan zaram di rara pirinin, utso. Ah, kembali lihat cuma new year. Ah, bisa mana year terkam, bisa mana year terkam. Udang kita sudah. Lepas sudah mana pay zaman sumtinya. Ah, saya kan. Udang zaman sumtinya. Udang zaman sumtuk misalnya lebih sesuai sesuatu dalam konstitusi. Atau sumtuk setelah pirak. Anen tukun bawa ifio ionan le sindikas le pan. Tukar sebentar nwe. Jiran lewe. Iman konstitusional kita tukar buat. Iya cekui onan cemitan zavatu. Tukar lene sekarang sebentar nwe. Tukar antsika ny tokony izakana zavatra izay hoe aty raha rapirana izy ity aty maro ny olona raha teo karina eto izany mila vahany ary mila izany hoe maikitsika hoe mizatra maika antsika fa misy zavatra izany tsy maintsy mila ara-pahamena aloha anatin'ny zavatra izay dia efa teneniko teo ilay izy hoe mila izay fa vonona izany manam-pahaizany an'olo tanana izany raha ohatra ka misy ilana azy a na amin'ny sehatra tsy miankina izany amin'ny syndikat na mpanao politika na amin'ny fotoana fanjakana izany a afaka izany izay mitoran-jara briky inona moa izany mahana eto ary ohatra hoe izay ny nandany fanjakana vola anatin'ny taona maro no nampianarana teto nampianarana ny velany a izay izao ny ka hoe misy asa mianeta ny velany jarona ianao aty mitsetraka fa zay aloha izay iverina aloha atria nahoana atria ny vaoaka malagasy izany a na mba manandohetra manafitany amin'ny fianarana dia mavela izany izay manao an'ilay izy dia izay izany ny mpitranantsiana zavatra hoe nao ny zavatra izay tsikitsika moa izany hoe ny trano moa izany tsy hoe avitan'ny trano iray manontolo fa efa mba mitondra briky iray izany dia efa mba mety zavatra izay mpihina briky lora an'izay zavatra ka dia tolantsika rehetra izany eo an-trano farany ka sy algenera to misaorantsika manokana ihany koa ny mato elso andrina valona raha manam-bola izay président misy solidarité sy ny cadre madagasikara ya mankasitraka gasikara mankasitraka ny real tv a misaotra ny namana izay niara-ny ady hevitra teto heveriko fa ny vaaolana sy ny sosikevitra izay naroso teo a azo tsapahitanana ary azo tanterahana raha ohatra ka misy ny fifampidiniana ary iverenana kely le fitakiana teo a nataony tamin'ity premier mety zany a dia mamerina an'izay ny hoe nisy ny fitakiana an'izay fiakaran'ny karama naty amin'ny privé na ty amin'ny publika 30% zay a ary a misy ihany koa zay fitakiana zay hoe asivo an'izay a karazana concertation ekonomika zay a izay afahatsika mandanjalanja tsara ny vokatry ny krizy a ary koa tonga dia mijery ny riposta zay tokony atao a efa nisy namaritra lalana teo zany eo anatin'ireny sosikevitra BDP izay natao ireny a anjaran'ny fanjakana no mandinika an'izay azo tanterahana sy ny tsy azo tanterahana ao anatin'ilay izy fa nazanona tsy izany ilaina foana ny fikaonandoha mampahery ny mpiara-miasa rehetrarehetra sy ny namana kamarady syndikalista rehetrarehetra mafimafy ny ady fa kosa izahay ao anatin'ny syndikat dia mijoro hatrany ary a dingana ihany nataontsika androany fa mbola hisy ny assemblé général izahay a noerahantsika anao a voalohajerevantsika ny daty a amin'ny fanatanterahana nyireny résolution ny fitakiana marobe ireny a omentsika ny mpitondra fanjakana ao anatin'ilay izy itsika dia tsy mitaky fotsiny ihany fa koa sady mamery vaaolana ao anatin'ilay izy ka iveriko hoe mba entina anatsarana sy anjara briko entina amin'ny firenena izany a zavatra rehetra izany ka dia mankasitraka antsika rehetrarehetra isaorantsika rehetra tany an-tsokotrano niaraka taminay tamin'nyity alina ity a araka ny fampinavaon'ny teknisiana moa nisy ny fanambarana izay nataon'ny filohan'ny repoblika tamin'ny valora sy sasany teo mahakasika an'izay fiakaranny karaha mampasampanjakana izay a ninitsika tsy andresana satria mba hahafahatsika ihany ko a mitondra ny tena hevitry ny mpiasa ao amin'ny rapitso dia raha tv malagasiara dia miezaka hatrany manome sy mivoy an'izany hevitra maro lafy izany hahafahatsika indray miresaka an'izany kaparin'ny filoha izany ankatrasotsika rehetra niaraka taminay hatra afara mametraka ny veloma manapitafa mamanarika indray arsy tompoklasy tovavy veloma tompoka